anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Tonga indray ny fotoana iarahantsika amin'izao alina izao a. Amen. Hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina hanatrika antsika eto. Fanahy Masina hitarika antsika. Haleloia. Fanahy Masina hidina eto hameno antsika. Ka izay rehetra tsy avy amin'ny Tompo dia efa ho foanany. Izay rehetra misakasakana ny fifandraisantsika aminy dia efa ho sakanany. Haleloia. Vavaka antsika. Fanahy Masina midina anatrika anay. Fanahy Masina midina hitarika anay eto. Fanahy Masina avia mameno anay eto. Fanahy Masina mangetaheta anao izay. Fanahy Masina mangetaheta anao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Hanatrika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina o fenoy Ianao izay. Fanahy Masina o mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Satria tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Fanahy mahery nomenao anay Fanahy Masina o. Midina Fanahy Masina o hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina hanatrika anay. Midina Fanahy Masina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina mino anay. Mila Anao izay Fanahy Masina satria raha tsy eo Ianao dia tsy mahay manao na inona na inona izay. Satria raha tsy eo Ianao dia tsy hainay ny manao na inona na inona. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Fenoy anay ny banga rehetra. Fenoy anay ny banga rehetra Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fitarihanao izay. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina Fanahy Masina. Aoka ianao Fanahy Masina hiaro an'izao video izao. Fanahy Masina aoka ianao efa nididina izao toerana izao. Ny afonao efa nididina izao toerana izao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fahafenoanao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao, Fanahy Masina ô. Fenoy ny fahafenoanao izao fotoana izao. Aoka hameno anay ny herinao, Fanahy Masina ô. Aoka hameno anay ny herinao, Fanahy Masina ô. Satria ny herinao no fiarovanao anay, no mitarika anay, no mampahalala anay, mampahatsiahy anay, mitari-dalana anay, mitondra anay amin'ny lalan'ny fahamarinana, fahamasinana. Midina, Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina mino anay Fanahy Masina ô. Fanahy mahery, Fanahy mahery midina. Fanahy mahery midina anatrika anay. Fanahy mahery midina anatrika anay. Midina mino anay Fanahy Masina ô. Fenoy ny hafenoanao izay. Fenoy ny herinao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. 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 Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô hiteny aminay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô. Hitarika an'izao fotoana izao. Hameno an'izao fotoana izao. Hafanao izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, midina hameno anay eto ilay Fanahin'ny fahendrena, fahalalahana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina, Fanahin'ny fahatahorana Andriamanitra, Fanahin'ny faherezana, Fanahy mahery, afon'ny Fanahy Masina hidina hanodidina an'izao toerana izao, afonao Fanahy Masinao hidina eto, afonao Fanahy Masinao hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masinao hidina eto. Midina ny afonao Fanahy Masinao. Midina ny afonao Fanahy Masinao. Hanodidina an'izao toerana izao. Hanodidina an'izao toerana izao. Fanahy Masinao fenoy Ianao izay. Fanahy Masinao fenoy Ianao izay. Fanahy Masinao fenoy Ianao izay. Fanahy Masinao mameno anay. Fanahy Masinao mameno anay. Fanahy Masinao mameno anay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Fenoy izay Fanahy Masinao. Aoka ny herinao hidina eto. Aoka ny herinao hidina eto. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masinao. Fenoy ny fanatrehanao izay. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Aoka Ianao hitari-dalana anay, hampianatra anay, hanome fifaliana anay mandritra an'izao vavaka izao Fanahy Masinao. Hidina eto Ianao, hiaraka aminay eto Ianao. Ka mamenoa anay Fanahy Masinao. Mamenoa anay Fanahy Masinao. Mamenoa anay Fanahy Masinao. Mamenoa anay Fanahy Masinao. Aoka Ianao hidina eto. Aoka Ianao hidina eto. Aoka Ianao hidina eto. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay. Henoy Ianao izay Fanahy Masina, henoy Ianao izay Fanahy Masina, henoy Ianao izay Fanahy Masina, henoy Ianao izay izay tonga eto Fanahy Masina. Fanahy mahery, Fanahy mahery, tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery, tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, fenoy ny fanatrehanao izay, fenoy ny fanatrehanao izay, fenoy ny fanatrehanao izay, midina Fanahy Masina, midina mino anay, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina, tariho ny fanatrehanao, mila ny fahafenoanao, mila ny fahafenoanao Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina, midina mino anay Fanahy Masina, midina mino anay Fanahy Masina, velombelomy izay, velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao, feno Anao, midina Fanahy Masina, Ambarao anay ny sitraponao, ambarao anay ny sitraponao, midina Fanahy Masinao, Anao izao fotoana izao, Anao izao fotoana izao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina mino anay, midina mino anay Fanahy Masinao, midina mino anay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masinao, mila ny fanatrehanao, mila ny fahafenoanao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masinao, aoka Ianao mino anay, aoka Ianao mino anay, mila Anao izay Fanahy Masinao, mila Anao izay Fanahy Masinao, haleloia. Aoka le Fanahin'ny fahamarinana mino anay eto, Fanahin'ny fahamasinana, Fanahy mpampianatra, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpanoro lalana, Fanahy mibitsika aminay isan'andro, Fanahy Masina le mpampatsiahy, le mpampibebaka, Fanahy Masina midina, afatohy, afatohy any aminao ny fisainanay Fanahy Masina, afatohy any aminay, any aminao ny fisainanay Fanahy Masina. Aoka Ianao no hamelombelona anay eto. Aoka Ianao hamelombelona anay eto, Fanahy Masinao. Haleloia. Fanahy Masinao. Ankehitriny izay dia hanombo ny nofinay. Hombotsika ny nofontsika amin'ny hazo fijalian'i Jesosy. Haleloia. Angatahantsika ny Fanahy Masina hanombo ny nofontsika rehetra. Mba ho maty ny nofontsika rehetra, mba hifantoka any amin'i Jesosy tsika. Haleloia. Fanahy Masina, Fanahy mahery Ianao. Fanahy mahery Ianao. Homboy ny nofoko rehetra amin'ny hazo fijaliana, o Fanahy Masina ô. Homboy amin'ny hazo fijalian'i Jesosy ny nofoko rehetra. Homboko amin'ny hazo fijalian'i Jesosy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina ô. Ianao ilay manampy anay amin'izay rehetra tsy fantatray. Fanahy Masina ô, homboy, homboy ny nofoko rehetra. Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko rehetra. Homboy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina ô. Homboy amin'ny hazo fijalianao Jesosy ô ny nofoko. Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko rehetra, vonoy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao no hidina eto mba hifantoka any Aminao ny fisainako, araka ny Teninao Jesosy ô, fa saintsaino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Fanahy Masina ô, homboy ny nofon'ny fisainako, Fanahy Masina ô, homboy ny nofon'ny foko, ny nofon'ny lelako. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô, ka ny nofoko ho maty, ny nofoko hietry, ny nofoko hangina, fa Ianao no hisandratra eto, Fanahy Masina ô. Homboy ny asan'ny nofo rehetra, Fanahy Masina ô, satria mifanohitra ny nofo sy ny fanahy Ianao, ka te handeha araka ny fanahinao izay, Tompo malala ô. Ka aoka homboina amin'ny hazo fijalianao ny nofonay, ho faty, ho maty ny nofoko rehetra, ho maty ny asan'ny nofo rehetra. Fa Ianao Fanahy Masina hisandratra eto, Ianao Fanahy Masina hisandratra eto, homboy ny nofoko ry Jesosy ô, homboy ny nofoko Jesosy ô, vonoy ny asan'ny nofo rehetra Jesosy ô, vonoy ny asan'ny nofo rehetra Jesosy malala ô, vonoy homboy amin'ny hazo fijaliana aho, hiongotra hiala aty anatiko, ka ny Fanahinao no hitarika, ny Fanahinao no hiteny, Fanahinao, Fanahinao irery ihany ny Fanahy Masina. Midira amin'ireo Ray Fanahy Masina, midira amin'ireo Ray Fanahy Masina, midira hiteny aminay Fanahy Masina, hananatra anay Fanahy Masina, hampahalala izay tsy fantatray Fanahy Masina, midira Ianao Fanahy Masina, Ilay Mpampatsiahy, Ilay Fanahy Mpampatsiahy, midira Fanahy Masina, midira amin'ireo Ray, midira amin'ireo Ray. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy ianao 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 izao fotoana izao Fanahy Masina. Foaro tsy avy aminao rehetra. Voaro ny tsy nambolenao rehetra, voaro ny Fanahy Masinao, voaro izay rehetra tsy avy aminao. Aoka ianao ry sanatra eto Fanahy Masinao. Aoka ianao ry sanatra eto Fanahy Masinao. Fanahy mahery, Fanahy mahery, tsy omenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Tsy omenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Midira Fanahy Masina ô, midira Fanahy Masina ô, mihira ny fahafenoanao izay, mihira ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao hitarika eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hitarika eto Fanahy Masina ô, mpampianatra Ianao, mpampianatra tsara indrindra Ianao, Fanahy Masina ô mamenoa anay, Fanahy Masina ô mitariha anay, Fanahy Masina ô midina Ianao, Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Fanahy Masina mila Anao izay. Fanahy Masina mila Anao izay. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Aoka ameno anay Fanahy Masina. Ameno anay Ianao. Ameno anay Ianao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Tsofy rivo-baovao izay Fanahy Masina. Tsofy rivo-baovao izay Fanahy Masina. Rivo-baovao Fanahy Masina. Mila Anao izay. Maloto ny rivotra rehetra iainanay. Fa mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao hidina eto Fanahy Masina. Mila Anao mino anay Fanahy Masina. Mila Anao mino anay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Ary hotsy bakare koshika bakati koshika bakari koshika bakari. Alikuria bakariko sikiro kushika bakaja. Haleluya bakariko sikiro bakaja baka. Okara bakara kushika bakote bakariko sikiro bakaja baka. Okara bakaja kote kote bakariko sikiro kote baka. Alikuria kushika bakaja kote bakariko sikiro bakaja. Okara bakaja kote kote bakariko sikiro bakaja kote bakaja. Haleluya bakariko sikiro bakariko sikiro bakariko sikiro bakaja kote baka. Alikuria bakariko sikiro bakaja kote bakaja sikiro bakaja. Haleluya. Haleluya. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina mino anay. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fanahin'ny Ray. Fanahin'ny Ray. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Fanahy mahery ianao. Fanahy Masina. Miaiky anao izao rehetra izao ny herinao. Miaiky anao izao rehetra izao noho ny herinao. Oh Fanahy Masina, mankalaza anao izay. Fanahy Masina midera anao izay. Fanahy Masina manome voninahitra anao izay. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina Fanahy Masina. Haleloia. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina mino ay Fanahy Masina. Fenoy ao Fanahy Masina. Fenoy ao Fanahy Masina. Esory ny mahazaho an'izao Fanahy Masina. Esory fa aoka ianao hidina eto. Aoka ianao hidina eto Fanahy Masina. Esory ny tsy avy aminao rehetra. Esory ny asan'ny nofo rehetra. Fa aoka ianao hisandratra eto Fanahy Masina. Aoka ianao hisandratra eto Fanahy Masina. Ny lazanao, ny herinao. Tabakarabasikaraba. Oriabasikarabasaraba. Korabasikarabashakaraba. Oriabasiakariwasikarababa. Oriabababababa. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hidina eto. Ameno anay. Ameno anay Fanahy Masina. Ianao ilay mampitombo anay Fanahy Masina. Vonoy ny asan'ny nofo rehetra Fanahy Masina. Vonoy ny asan'ny nofo rehetra. Fa aoka ianao no hisandratra. Aoka ianao no hisandratra. Haleloia. Haleluya. Yesu, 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 Amasia, Yesu, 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 Fanahy Masina, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina hidina eto. Mila Anao izay Fanahy Masina ameno anay eto. Ameno anay, ameno anay. Hiala ny nofo rehetra ka ameno anay Ianao Fanahy Masina. Ameno anay Ianao Fanahy Masina. Ameno Anao. Ameno anay Ianao Fanahy Masina. Ameno anay Ianao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ameno anay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany. Raha ianao manana ny fanomezam-pahasoavana miteny amin'ny teny tsy fantatra dia afaka miteny ianao amin'ny teny tsy fantatra na amin'ny teny intelligence na hanandratra ny Fanahy Masina ianao. Aleloia. Izay itarihan'ny Tompo anao. Na hivavaka ianao. Haleloia. Fa mbola ao anatin'ny fangatahana ny Fanahy Masina ihany tsika. Raha ianao mbola tsy nahazo ny batisan'ny Fanahy Masina dia angataho amin'ny Tompo izany. Haleloia. Fanahy Masina ô, nandratra Anao foana izay. Nandratra Anao foana izay. Nandratra Anao foana izay Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Fenoy izahay. Fanahy Masina ô fenoy izay. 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 Mba tena hifantoka any aminao Dada ô. Hifantoka any aminao Dada malala ô. Ka hiala ny fisaintsaina rehetra nandritra ny tontolo andro. Hiala ny fisaintsainana rehetra. Fa aoka ny fisainanay ho any aminao Jesosy ô. Ataovy mi-connecter aminao izay Jesosy ô. Ataovy mifandray aminao izay Jesosy malala ô. Halalahana ny sitraponao amin'ity andro androany ity. Halalahako ny sitraponao Dada malala ô. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fenoy tanteraka izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Haleloia. Dina Fanahy Masina mino anay satria tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Mama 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 mama. Era ba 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 ba. Era ba siaka ra ba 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 ba. Midina Fanahy Masina. Midina aminay. Midina aminay Fanahy Masina. Velombeloma izay Fanahy Masina. Velombeloma izay Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Aoka ny Fanahinao Masina hitarika anay eto. Ny asan'ny nofo rehetra hiala hangina ho faty. Aoka ny herinao rehetra hanidina eto Fanahy Masina. Fanahy Masina, Ianao no mampahalala anay izay sitraponao Jesosy ô. Amin'ny alalan'ny herinao Jesosy ô. Amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina no ahalalanay izay sitraponao amin'ity andro androany ity. Ka midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Haleloia. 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 Omo Jesosy ny nofoko rehetra. Haleloia. Makaramakarikonama hakanikanamasikana ikanamasikanamakara ekanama. Haleloia. Makarakusikaraboshikaraba. Haleloia. Makarikusikaraba. Haleloia. Kenama isakaraba ekarabase erabababa. Yesu ya Masia. Haleloia. Aleloia. Aleloia. Fenoy izay Fanahy Masina. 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 Tsy tahaka ny diranay ny voanay. Tsy tahaka ny diranay ny voanay. Kalokotaba, ikalaba, karaba, sikaraba. Haleloia, karaba, sikaraba. Haleloia. E karaba, sikaraba. Haleloia, basikaraba. Oraba. O sakarama. Haleloia, baba. O sakarara. O raba, baba, baba. Jesus. Haleloia. Fanahy Masina. Jesus. Fanahy Masina mameno anay. Ireo izay Fanahy Masina. Karaboshikaramatsikorokotaba. Halikotabakinama. Nikarabasikarabakarabasikaraба. Ekarabasikarabakarekosikarabakasikarabakasikotabah. Haleloia. Masina, masina Andriamanitra. Masina, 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 masina. Masina, masina, masina. Masina, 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 masina. Mankahala ny ratsy rehetra. Aleloia. Mankahala ny ratsy rehetra. Ny Tompo Andriamanitrao. Izy ilay masina. Masina eo amin'ny seza fiandrianana. Ny maso mijery izao rehetra izao. Kelaba, ekaraba, siganaba, lakadaba, sikanama, alikutaba, ilabakalibosh, makaraboshikataba, haleluya, kesakanama, haleluya, yalabasikalaba, ekarabos, ekarabos, haleluya. Il est saint, il est saint. Akarabos, yakarabos, il est saint, il est saint. Kataba, nikalaba, sikalaba, ekalabos, sikalaba, yakalabos, sikalaba, manaba, sikalaba. Haleluya. Ikosikotaba. Haleluya. Yasikarabos, sikarababa. Haleluya. Haleluya. Ekadaba. Karabosimana karamwakirungundeba. Anikundaba kinukusikanamakara. Alikutaba sikarakaraba. Ikataba karaba sikaramakatikarokosikarokosikarama. Alléluia. Jésus est saint. Il est saint. Il est saint. Il est saint. Jésus est très saint. Kitaba sikalaba sakalaba. Yesu, Yesu. Alikutabakarasina. Alikutabakarasina. Alikutabasina. Haleluya. Basina masina Andriamanitra. Masina, masina Andriamanitra. Masina, masina ny Tompo. Alikuta basikara kuti. Alikuta bakarikisikara. Alikuta basikara ba. Alléluia. Alléluia. Si Saint-Esprit. Sorokatobotokotabakatokotabakati. Anikinama. Isakarabosh. Ikotabasikanama. Alléluia. Itokotibakatititi. Haikotibakasikatata. Alléluia. Jésus. Kona mama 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 mama. Era basika korgi. Nika no kwani korkera basika na bash. Hallelujah. Yesu ya Mashiach. Kana mana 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 Jésus. La puissance du Saint-Esprit ici. Ba, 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 ba. Jésus. Jésus. Alikuti numani kanewasa. J'ai vu des présidents. J'ai vu le président Macron et l'autre, je ne sais pas c'est quel président, mais j'avais vu. Mais je n'ai pas eu. Mais je vois président Macron, il parle avec un autre président. Mais je n'ai pas eu. Jésus. Il est en train de parler, ils sont en train de parler. Et Saint-Esprit, rappelle-moi. Il y a un autre président qui parle avec lui. Il y a un autre président. Tout ce qu'ils ont parlé, je ne connais pas, mais je vois eux. Ils sont en train de parler. Jésus. Arbosh. Yalaba. Et Karabash. Et ainsi dit l'Éternel. Dieu qui oint la bouche. C'est Dieu qui oint la bouche. Jésus. Katabashi kataba. Ikarabasi karaboshi karaba. Koja ba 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 ba. Jésus. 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 Aleloia. Masina Andriamanitra. Masina Andriamanitra. Il est puissant. Il est puissant. Sa puissance. Sa puissance n'est pas dépend des hommes. Sa puissance, sa puissance est grand. Sa puissance, personne ne peut arrêter. Sa grandeur, personne ne peut connaître. Il n'est pas un homme. Il n'est pas un homme. Il est Dieu. Il est Dieu. Il est Dieu. Il fait tout ce qu'il veut. Il fait tout ce qu'il veut. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Sikotaba. Karibush. Yekerabus. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Papa. Merci pour ta présence. Merci pour ta présence. Merci pour ta présence au milieu de nous, Saint-Esprit. Tu es l'Esprit de Dieu. Tu es Esprit de Dieu. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout, Papa. Qui est comme toi. Qui est comme toi. Personne n'est comme toi. Alléluia, merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit de Dieu. Esprit de Dieu Tout-Puissant. Esprit de Dieu Tout-Puissant. Alléluia. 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 Merci. Ba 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 ba. Irabas ikarabas. Haleloia. Hiditra amin'ny fibebahana antsika, hifona antsika. Efa eto ny Tompo a. Mangataka antsika izy hifona. Mangataka antsika izy hibebaka. Mangataka antsika izy hibebaka, hifona amin'izay rehetra nataontsika ka nampalahelo ny Fanahy Masina na nampisaraka antsika taminy. Jesosy malala ô, manantona Anao hifona mibebaka aho. Manantona Anao mifona mibebaka Jesosy amin'ny fahotako. Ny amin'ny tsy fahamendrehako, amin'ny fiovaovako Jesosy. Satria olombelona mpanota, olombelona miovaova, olombelona tsy mendrika Jesosy. Fony eto anatrehanao, fony eto anatrehanao Jesosy. Fony eto anatrehanao Tompo ô, ny fahotako rehetra, ny amin'ny otako rehetra, ny amin'ny fiteniko, ny fijeriko, ny fieritreretako, ny amin'ny foko Jesosy ô, ny amin'ny fieritreretako, ny amin'ny fisainako, ny amin'ny fijeriko dia maloto isan'andro Jesosy ô ka hibebahako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô fa mpanota tsy mendrika. Fona Jesosy ô fa mpanota tsy mendrika. Fona mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy a. Amin'izay rehetra teny naloaky ny vavako rehetra, ny amin'ny fisaintsainako ratsy isan'andro dia ifonako, bebako eto anatrehanao. Ny amin'ny foko maloto ibebako eto anatrehanao. Jesosy ô ny fisainako amboary Jesosy havaozy Jesosy ô. Diovy mandrakariva aho Jesosy ô, manaiky ny fanamboaranao, ny fanadiovanao. Diovy hadio tanteraka eo anoloanao Jesosy malala ô. Diovy hadio tanteraka eo anatrehanao aho Jesosy malala ô. Amboary tefeo aho Jesosy ô, tefeo aho Jesosy ô, tefeo amboaro aho Jesosy ô. Mpanota tsy mendrika aho Jesosy ô, mpanota tsy mendrika Dada malala ô. Fa Ianao no Andriamanitro. Ianao ny Andriamanitro ivavahako. Fantatro Ianao fa mankahala ota Jesosy. Mankahala ota Ianao ary niteny Ianao teo fa masina Ianao. Masina Ianao, mankahala ny ratsy Ianao. Ka mibebaka eto anatrehanao amin'ny faharatsiako Jesosy ô. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy amin'ny fiteniko, amin'ny fijeriko. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, fa na dia tsy miteny aza izay amin'ny fijerenay sy ny fisainanay dia mamaly, ary anatin'ny fisainanay dia misaintsaina ratsy mandrakariva, ka mibebaka mifona Jesosy ô, mitalaho aminao izay mamindrafo aminay Jesosy ô, mifona izay, mamelà ny helokay Jesosy ô, Tompo ô, diovy izay ao afa-keloka afa-pahotana. Diovy izay ao afa-keloka afa-pahotana. Esory aminay ny loto rehetra. Esory aminay ny faharatsiana rehetra. Jesosy ô, mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay Jesosy ô. Mamindrafo aminay Dada malala ô. Mpanota izay, miovaova izay, mivadibadika izay. Mamindrafo aminay Dada. Mamindrafo aminay Jesosy. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana Jesosy. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana Jesosy. Diovy izay Jesosy ho afa-keloka afa-pahotana. Esory aminay ny loto rehetra. Esory aminay ny loto rehetra izay efitra mampisaraka anay aminao Jesosy. Efitra mampisaraka anay aminao ny fahotana. Ka dia bebahany eto anatrehanao. Ifonahany eto anatrehanao. Mamelà ny helokay mandrava. Haleloia. Haleloia. Oh, ry abasiary baba. Oh, ry ababa sarara. Eh, rababa baba baba. Oh, ry asiakary ary ary ary. Gataka ny ran'i Jesosy tsika nadio antsika amin'izao fotoana izao. Ranao Jesosy anadio ahy. Ranao Jesosy anasa. Ranao Jesosy ô manadio manasa. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Ran'i Jesosy manasa. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manasa. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio manasa. Ran'i Jesosy manadio manasa. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manasa. Haleloia. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio. Ranao Jesosy manasa. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio. Ranao Jesosy manasa. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Aleloia. Aleloia. Ran'i Jesosy. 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 Aleloia. Aleloia. Sambatra ianao izay mino. Sambatra ianao izay mino nefa tsy nahita. Sambatra ianao izay mino. Izany averimberiny Fanahy Masina. Sambatra ianao izay mino nefa tsy mahita. Haleloia. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy hanadio an'asany. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy afafiko amin'ny tenako. Ranao Jesosy afafiko. Ranao Jesosy afafiko amin'ny tenako. Ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manasa. Ran'i Jesosy manasa. Alléluia. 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 Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Miditra any anatiko rehetrarehetra any. Ranao Jesosy. Sotroiko. Manadio ny tenako manontolo. Manadio ny sofiko, ny lelako, ny masoko, ny lohako, ny voloko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Oh Riasiakare. Oh Rabasaka. Eh Rabasiara. Oh Riabasiaria Baba. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me lave. Le sang de Jésus me purifie. Le sang de Jésus me purifie. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Qui écrase la tête des serpents. Si la croix, c'est le sang de Jésus est puissant. Kita baba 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 baba. Le sang de Jésus puissant. Le sang de Jésus. Haleloia, masina, masina Andriamanitra. Masina, masina Andriamanitra. Haleloia, masina, masina, masina. Haleloia, Haleloia, masina, masina Andriamanitra. Irabababababa. Yesu koa masika mukatsetera. Haleloia, masina, masina Andriamanitra. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy purifie. Purifie anay ny ranao Jesosy. Manadio anay. Diovy Jesosy ranao ilay mahery. Ranao ilay masina. Ka hiala ny loto rehetra. Hiala ny loto rehetra. Alléluia. Alléluia. Purifiez-nous par ton sang. Purifiez-nous par ton sang. Lave-moi par ton sang, Papa. Le sang de Jésus me lave. Le sang de Jésus me lave. Lave-moi. Lave-moi. Merci pour ton sang, Seigneur. Merci pour ton sang, Seigneur Jésus. Haleloia. Mangataka antsika ny Fanahy Masina. Efa eto manatrika antsika Izy. Fanahy iray. Fanahy iray dia Fanahy Masina. Haleloia. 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 Hey Jésus. Karaba. Oria bashirara. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina midina eto ianao. Hitarika anay amin'ny fiderana. Fanahy Masina midina. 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 Hidina any amin'ny tsirairay ihany koa ianao. Hanamasina izao fotoana izao. Fanahy Masina midina ianao. Fanahy Masina midina hitarika any amin'ny fiderana. Fanahy Masina ianao no asandratra eto. Fanahy Masina manatreha. Fanahy Masina Tiana eto Fanahy Masina mino anay. Tiana eto Fanahy Masina mino anay. Mino ianao izay Fanahy Masina. Mino mitafotafo izay Fanahy Masina. Mino mitafotafo izay Fanahy Masina. Minoy ny herinao izay Fanahy Masina. Minoy ny herinao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Fanahin'ny Ray. Fanahy Masina ô, tariho izay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Hanakaiky Anao bebe kokoa. Ho tia Anao bebe kokoa Fanahy Masina ô. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Trano fiderana antsika. Mamamamamamama. Alléluia. Masina, masina, masina Andriamanitra. Masina, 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 masina. Il est saint, il est saint. Il est saint, Seigneur Jésus. Il est très saint, il est saint, il est saint. Il n'est pas mélangé. Il n'est pas mélangé. Il n'est pas Dieu de mélange. Il n'est pas Dieu de mélange. Tout ce qui est péché, il haït. Tout ce qui est péché, il haït. Il haït. Car il est saint, il est saint, il est saint, il est saint, il est saint. Et nous devons saints aussi. Jésus. Marikodia makarikunia makarekina masinganama. Ikanakana masikana woshikanama. Haleluya masina masina Andriamanitra. Masina masina masina. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hitan'ny Tompo. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hitan'ny Oh, Tabascarcos. Hallelujah. Heavy hearts fainting with fear. This dry ground is breaking under our feet, and these dry bones waiting for the winds to change. But you see your people, and you hear our cries in this dry and weary land where there is no water. Our strength is in remembering, our power is in returning. So tonight we return to you. Bring us back to truth as you did in the Reformation. Sweep Hallelujah. town and city as you did in the Great Awakening. Yeraba. Let our churches fall on their faces and repent. Père Adonai, que ta gloire revienne toi, Seigneur Jésus. Que ta gloire revienne toi, Seigneur Jésus. Que ta gloire revienne toi. La gloire c'est à toi seul, Seigneur Jésus. La gloire c'est à toi seul, Seigneur Jésus. La gloire c'est à toi seul, Seigneur Jésus. Lokotaba. Yala karabasi korogosh. Makarogosh makatokota makaragosh makatokota. Hallelujah. Masina masina Andriamanitra. Le monde va finir mal. Le monde va finir mal. Vous êtes dans les temps de la fin. Vous êtes dans les temps de la fin. Le monde finit mal. Le monde finit mal. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Parikoshika pakatapa. Yakale masikara koshikara makare koski makare koski. Holy makara masikalaba. Holy masikalaba. Holy kusikalaba. Ilukota masikitaba. Holy, holy, holy. Holy, holy. Holy, holy. Tout est fini. Tout est prêt au ciel. Tout est prêt. Tout est prêt. Tout est prêt. C'est l'air seconde reste. Air seconde reste. Ishakarabababa. Yekarabosoribash. Je sens fort la présence du Saint-Esprit ici. Je ne peux pas même ni bouger. Je ne peux pas bouger. Car il est là l'Esprit de Dieu. Entre dans les bateaux. Entre dans les bateaux. Entre dans les bateaux. Entre dans les bateaux. Les bateaux pour préparer aller au ciel. Ah, le monde va finir mal. Le monde va finir mal. Le monde va finir mal. Alléluia, masina, masina Andriamanitra. Masina. Est-ce que je sens la tristesse de cet esprit? Je sens la tristesse de cet esprit. Il est triste. Un paix. Un paix. Qui peut marcher dans sa volonté. Un peu de gens. Un peu de chrétiens. Un peu. Il est saint, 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 saint. Saint, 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 saint. Saint, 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 saint. Saint, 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 saint. Dernier moment. Vous êtes dans le dernier temps. Vous êtes dans les derniers temps. Préparez-vous. Préparez-vous. Ainsi par l'Éternel. Préparez-vous. Préparez-vous. Ainsi par l'Éternel. Préparez-vous. Préparez-vous. Nettoyez vos robes. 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 Beaucoup de mes enfants encore loin de moi. Beaucoup de mes enfants encore loin de moi. Alléluia. Et Shikarababa. Beaucoup de mes enfants encore loin de moi. Ils sont encore dans les distractions. Ils sont encore dans les distractions. Vous ratez l'enlèvement à cause des distractions. À cause des choses inutiles. Iroshikadababa. Préparez-vous. Préparez-vous. Le monde va finir mal. Vous voyez toutes les choses. Vous voyez toutes les choses. C'est la préparation de l'Antichrist. Il va rentrer. Il va rentrer. Vous êtes surprise. Irabashigarba. Sois prudent, vigilant, car le temps est mauvais. À tout moment, je peux venir. À tout moment, je peux venir. Préparez-vous, Jésus. Dis au monde, dis au monde qu'il revient à moi. Dis au monde, dis au monde de repentir. Dis au monde qu'il abandonne le mal. Il abandonne le mal. Il abandonne le mal. Car il est mort sur la croix pour le monde entier. Pour le monde entier. Pour le monde entier. Vous voyez toutes les choses qui se passent. Vous voyez toutes les choses qui se passent. Tout ça pour réveiller mon église. Tout ça pour réveiller mon église. Car je supplie dans les temples, temples que les gens font la maison. Mais mon temple, c'est vous. Mon temple, c'est vous. Mon temple doit nettoyer, doit purifier, doit pire ça pour que je puisse habiter en vous, en vous. Il faut que vous nettoyez chaque jour, chaque minute, chaque seconde. Compte devant l'Éternel. Seconde, heure, minute, compte devant l'Éternel. Alléluia. Alléluia. Moa tsy efa niteny va aho? Moa tsy efa niteny amin'ny mpianatra va aho? Raha nanambara ahy izy ireo ny amin'ny tempoly, fa tsisy avela vato mifanongoa ka tsy horavana. Tsy amin'ny trano intsony aho, tsy amin'ny fiangonana trano intsony aho, fa ao anatinareo no mitoetra. Ianareo no Israely ankehitriny. Ianareo no Israely ankehitriny. Ka na dia horavana aza ny tempoly, dia tsy ho rava ny teniko. Tsy ho rava ny teniko satria mitoetra ao anatinareo. Jésus. Ny tany mitresaka izay hitanao dia ny varavaran'ny helo misokatra. Ny varavaran'ny helo misokatra, misintona rà, misintona rà, midina mankany amin'ny helo. Ny rà. Ran'olona latsaka. Faly Satana. Faly Satana. Mitady rà izy. Mitady rà. Mitady rà izy. Ny ran'olona nosotroiny, ny ran'olona nosotroiny, izay mahatonga azy manao sorona, izay mahatonga azy raha misy olona manao pacte aminy dia mila rà izy hosotroiny. Fa ianareo kosa zanako dia ny ran'i Jesosy no fisotronareo. Ny ran'i Jesosy izay nanaovako fanekena teo amin'ny hazo fijaliana no fisotronareo. Ny rako no tena fisotro. Ny rako no tena fisotro. Izy dia mpaka tahaka, mpaka tahaka izy. Fa izay rehetra misotro ny rako no manana ny fiainana mandrakizay. Si Seigneur, merci Saint-Esprit. Le monde entier tourne vers Israël maintenant. Le monde entier tourne vers Israël. Mais Dieu est celle qui connaît. Dieu est celle qui connaît tout ce qui se passe. Vous mettez en prière. Vous restez en prière. Priez les uns les autres. Priez pour les pays. Priez pour les nations. Priez pour votre pays. Priez pour votre pays. Priez pour le monde entier. Vous êtes l'intercesseur. Vous êtes l'intercesseur. Haleloia. Misaotra Tompontsika, misaotra Fanahy Masina. Hivavaka antsika izany ho an'ny firenena. Hivavaka antsika ho an'ny firenena maneran-tany. Hibebaka hifona ho an'ny président. Mangataka amin'ny Tompontsika mba hisy fiadanana amin'ny toerana maro samihafa izay ao anatin'ny fampikorontana amin'izao fotoana izao. Fa ny anjarantsika dia mivavaka. Alléluia. Jesosy malala ô. Dia izay Jesosy ô manantona anao araka ny teninao. Hifona mibebaka izay Jesosy ho an'ny firenena maneran-tany. Fona mibebaka Jesosy ho an'ny firenenay, ho an'ny firenen'i Madagasikara. Fona ho an'ny président ao anatin'ny fifidianana amin'izao fotoana izao Jesosy. Mikorontana, migrevy ny olona Jesosy ô. Ianao dia tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana ka mangataka Jesosy ny herinao, mangataka Jesosy ny famindram-ponao hiditra ao amin'ny firenenay. Jesosy ô, mifona izay. Fona amin'ny kolikoly izay manjaka ao amin'ny firenenay. Jesosy ô, nangatahanay dia hanangana tanora maro ianao hampifoha ny firenenay mba hijoro amin'ny fahamarinana hiala amin'ny faharatsiana. Jesosy ô. Vonona izay hanaraka Anao. Vonona izay Jesosy ô, hanambara ny fahamarinanao amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Ka mifona Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao. Mifona mibebaka amin'izay rehetra ataony tsy araka ny sitraponao. Izay rehetra tsy nahavaly aoka nampalahelo Fanahy Masinao. Dia ibebahana eto anatrehanao Jesosy malala ô. Ibebahana eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ô ho an'ny firenena maneran-tany, ho an'ny firenena Israely izay miady ankehitriny Jesosy ô. Firenena Israely sy Palestina. Ary izao rehetra izao dia mitodika mankany tokoa Jesosy ô. Manambara izany fa akaiky Ianao. Ary izany ny teninao. Fa ny famantaranandronay kristianina teo Jerosalema ao Israely. Ka mifona izay Tompo ô, satria Andriamanitra ny Israely Ianao. Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba Ianao. Jesosy ô, nanao fanekena tamin'i Abrahama Ianao. Misy zanakao ao Israely. Misy zanakao na dia efa maro aza ny niala aminao. Dia mbola misy ao Jesosy ny zanakao. Jesosy ô, rakofa amin'ny ranao masina izy ireo. Mibebaka mifona Jesosy ô. Raha efa niala aminao ny sasany. Raha efa niala aminao fa vitsy ny sisa mitazona ny fahamarinanao. Ka mibebaka izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Ary mba shikarabababa. Mifona. Amindrafo Jesosy satria efa niteny ianao fa amin'ity taona ity dia be dia be no faty. Be dia be no faty. Be dia be no faty. Teninao izany Tompo. Ary tanteraka izany ankehitriny. Tsy voasakana intsony. Satria izay rehetra lazainao amin'ny Baiboly dia tsy maintsy tanteraka satria ianao Andriamanitra tsy afaka. Tsy Andriamanitra, Andriamanitra tsy olombelona ianao ka handainga. Tsy olombelona ianao ka handainga fa izay rehetra lazainao dia tanteraka. Ka n'inon'inona ny ataonay Jesosy ô, dia tsisy azonay atao fa dia efa ny mifona isan'andro Jesosy ô. Mifona izay Tompo ô mamindrafo. Fony izay Jesosy ô mamindrafo. Fony mamindrafo Jesosy. Haleloia. Fona ho an'ny président de la République rehetra maneran-tany. Fona ho an'ny président de la République. Ho an'ny firenena France, fona ho an'ny président Macron. Ho an'ny président rehetra Jesosy, ho an'ny président d'Amérique. Président n'aiza n'aiza Jesosy ifonako eto anatrehanao. Jesosy ao ny fivoriana izay iarahan'izy ireo, izay tsy mahalala ny izay rehetra ivoriana satria maro ny zavatra izay miafina fa ianao no mahita an'izany, mahalala an'izany. Satria vitsy no hanambara ny marina fa tsisy milaza ny marina na ny journaliste na ny mpanao gazety. Kay finahiny eto anatrehanao. Finahiny eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'izy ireo Jesosy, ny amin'ny tsy fahalalahany, ny amin'ny tsy fahafantarana Ianao. Fona Jesosy amin'izay rehetra ataon'izy ireo Jesosy. Na ny fifanekena nataon'izy ireo Jesosy. Jesosy tsy mahalala izy ireo fa ny famindram-ponao nangatahana i Jesosy. Ny famindram-ponao. Ny famindram-ponao. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Haleloia. Tehaka ho an'i Jesosy tsika, ho an'ny Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina, misaotra amin'ny fanatrehana. Misaotra fa teto ianao niteny. Misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy. Haleloia, haleloia. Hatramin'ny fiderana antsika. parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Tu m'avais dit de compter sur ta bonté. Je n'ai pas hésité. Et toi tu m'as prouvé ta fidélité. Oh Dieu, vraiment tu m'as étonné. Combien tes œuvres sont excellentes. Aussi grand que tu es, tes œuvres sont manifestes dans ma vie. Je dirai tout haut, je dirai tout haut, tout haut, la gloire de ton nom. Oh mon Dieu, tu n'as pas changé. Je peux compter sur ta fidélité. Je dirai tout haut, oh, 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 ce que tu as fait pour moi. Oh, la gloire de ton nom, de ta bonté, de ta fidélité. Je dirai tout haut ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai tout haut. Tu es si bon pour moi. Ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je dirai que tu es digne de mes louanges. Oh Dieu, je proclamerai, parce que ton nom est un refuge pour celui qui se confie en toi. Oh, je proclamerai, je proclamerai, je proclamerai la gloire de ton nom, la gloire de ton nom. Parce que c'est toi qui m'as sauvé, je ne cesserai de chanter la gloire de ton nom. La gloire de ton nom. La gloire de ton nom. Amen. Miditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika rehefa avy eo. Alléluia. Il y a un bonheur qui chante en moi et qui me donne la joie, sans lequel je ne peux vivre, pour lequel je veux vivre. Le prince de l'équité m'a libéré de l'iniquité, m'a changé d'identité. Je m'appelle racheté. Oh, il est encore loin de toi, celui qu'on appelle Manuel. Mon bonheur et ma joie, mon tout, en tout, mon bien précieux et personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur, mon Jésus, Alléluia, il est mon Jésus. Mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Ton amour en moi demeure, ta présence en moi demeure, je veux t'appartenir. Comme un sceau dans mon cœur, soit gravé le nom de mon Jésus. Oh, irai-je encore loin de toi, celui qu'on appelle Emmanuel, mon bonheur et ma joie, mon tout, en tout, mon bien précieux et personnel, Mon ami, mon cœur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus, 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 oh mon Jésus, ton amour en moi demeure, ta présence en moi demeure, je veux t'appartenir. Alléluia. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, hanaraka hira anankiray tsika. Amena. Sady manomana ny ara-panahintsika handray ny tenin'i Jesosy indray tsika amin'ity andro androany ity. Inona indray ny tianao ambara, Jesosy ô? Indrindra mandritra an'izao vavaka fangatahana ny Fanahy Masina izao, mba ho feno izaho sy ianao, ho feno ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal. Proclame. La gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer, toi seul. Je veux chanter. La gloire du ressuscité. L'agneau immolé. Nous a rachetés, mon Dieu. À jamais il sera. À jamais il sera. Oui, l'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer, toi seul. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer, toi seul. Halleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy any Nazareta. Tratran'ity andro androany ity indray tsika. Halleloia. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika fa hivavaka aloha. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao, mankasitraka anao izay ny amin'ny fitarihan'ny vavaka teo aloha. Ary ihany koa hiditra ankehitriny izay Jesosy amin'ny teninao, hisakafo ny teninao dia mangataka ny fanahinao masina hiteny hanokatra ny masom-panahinay, hiteny hanambara izay sitraponao Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra fa efa eto ianao Fanahy Masina hiaraka aminay. Alléluia, mankasitraka. Mankasitraka Jesosy fa eto ianao. Eto ianao mitenena Fanahy Masina araka izay sitraponao. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Oh, La gloire est à toi. Hovakintsika ny Korintiana voalohany toko 12. Izay manambara ny fanomezam-pahasoavana. Korintiana voalohany toko 12 izany hitondrantsika ny fanazavana. Mijery tsika ny fanahy mahasoa omaly sy ny fanahiny. Teny fahendrena. Rehefa namaky aho izany an, hay ilay izy fanahy ihany koa mitovy amin'ilay teo hoe ilay fanahy fahalalana, ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Izay izany no lazainy manomboka eto amin'ny andininy voalohany. Aleloia, rehefa nomena an'izy ireo an, dia avy eo amin'izay nirotsaka ny fanomezam-pahasoavana vao vakio ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy an. Ary ny amin'ny zava-panahy, ry rahalahy, dia tsy tiako tsy ho fantatrareo, fantatrareo fa fony jentilisa ianareo dia nentina tany amin'ny sampy moana araka izay nitaomana anareo. Koa mampahafantatra anareo aho fa tsy misy olona ampitenenin'ny fanan'Andriamanitra ka manao hoe voaozona Jesosy. Ary tsy misy mahay manaiky hoe Jesosy ny Tompo raha tsy amin'ny Fanahy Masina. Andininy faha-efatra. Zarazaraina samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, nefa ny Fanahy dia iray ihany. Eo angamba efa fantatsika tsara hoe zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana, kanefa ny Andriamanitra antsika dia iray ihany ary ny Fanahy Masina dia iray ihany. Andininy fahafito, Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoan'ny fanahy fanahy azo soa. Dia manaraka fa ny anankiray fa ny anankiray nomeny fanahy teny fahendrena ary anankiray teny fahalalana araka izany fanahy izany. Haleloia. Dia hiditra antsika amin'ny fanazavana ny fanahy. Ny fanomezam-pahasoavana jerentsika zany dia ny ny anankiray izy teny fahalalana araka izany fanahy izany ihany ary ny anankiray finoana. Ireo izany fanomezam-pahasoavana jerentsika androany. Ny fanahy, teny fahalalana. Ny amin'ny teny fahalalana ary ny anankiray izy amin'ny finoana amin'izany fanahy izany ihany. Inona izany no fanahy fanomezam-pahasoavana ny hoe fanahy fanahy izany ihany? Ny hoe ny fanahy ny teny fahalalana. Maro tsika dia njerina hoe teny fahendrena fa androany indray teny fahalalana. Aleloia. Teny fahalalana sy ny fanahin'ny finoana. Misy ihany koa izany fanahin'ny finoana. Fanahin'ny teny fahalalana ary anankiray finoana. Ireo izany jerentsika hatrany. Inona ilay teny fahalalana, teny fahendrena no jerentsika omaly. Dia le fahaizanao miteny mandresy lahatra ny hafa sy ny sisa ny vidéo teo aloha. Fa androany tsika hijery le hoe teny fahalalana. Ahoana ihany koa zany ny hitondranao ny teny izay omenao, ampitanao, resahanao. Moa ve moa ve raha ohatra ka miteny zany ianao a, efa nandinika tsara satria avy amin'izay zany le hoe le fahalalana. Amen. Tsy hoe miteniteny foana ianao na ohatra na io fotsiny ary jerentsika dia zavatra ara-panahy moa no tenenitsika eto. Na io fitoriantsika ny tenin'Andriamanitra, fanaovantsika asan'Andriamanitra dia mila antsika fahalalana avy amin'iza? Avy amin'Andriamanitra. Izay nahatonga antsika nangataka ilay fanahy rehetra fito teo, ny fanahy fiton'Andriamanitra izay misy ny fanahin'ny fahalalana. Ny fanahin'ny fahalalana dia fanahy fahalalana an'Andriamanitra. Jereo anie, ohatra izao mamaky tsika amin'ny andininy fahatelo io hoe ary tsy misy mahay manaiky hoe tsy misy mahay manaiky hoe Jesosy ny Tompo ratsy amin'ny Fanahy Masina. Dia le teny, le Fanahy Masina ao anatintsika zany mampahalala antsika hoe Jesosy anie ohatr'izao ny zavatra tiany, Jesosy anie izao, mampianatra le Fanahy Masina ao anatinao, mbola jerentsika koa moa ny Fanahy mpampianatra. Amen. Aleloia. Manome fahalalana zany ny Tompo. Manome fahalalana anao aloha. Mahatakatra hoe inona moa no tian'i Jesosy ho tenenina eto. Mahalala hoe inona moa zany no tian'i Jesosy atao amin'ity asany ity. Ohatra, ohatra asan'Andriamanitra satria resaka ara-panahy no tenenintsika. Dia mangataka anao fahalalana avy amin'Andriamanitra izay ilay hoe fanahy fahalalana. Dia amin'ny alalan'iny fahalalana omen'ny Tompo anao iny no ahaizanao miteny. No ananao mifampiankina foana manko ilay teny fahendrena, teny fahalalana. No ahaizanao miteny sy manao ny asan'ny Tompo. Ohatra manome torolalana fotsiny ny Fanahy Masina ange. Fanahy Masina manome torolalana antsika, Izy miteny antsika hoe ity no atao ity. Dia avy eo amin'izay ianao amin'izay mangataka fahalalana avy aminy, ahaizanao mandahatra azy, ahaizanao manao an'io asany io. Amen. Ny fahalalana dia avy amin'Andriamanitra. Izay resaka ara-panahy teneniko eto. Raha miresaka koa tsika raha hiresaka ara-nofo. Resaka ara-nofo dia Andriamanitra koa manome fahalalana antsika, mibitsika amintsika ny tokony hataontsika eo amin'ny fiainantsika. Amen. Na io mandamina ny programantsika rehetrarehetra io, manomboka ny tsika mifoha maraina mandra-paharivan'ny andro dia Raha tsy manana fahalalana anao omen'i Jesosy toro, omen'ny Fanahy Masina tolo-tsaina avy aminy izany, ahaizanao mandamina ny programanao, ahaizanao mitondra ny fiainanao, an, ahalalanao ahoana ny ataoko, inona no tokony ataoko amin'ity ahoana ity, dia iny izany ny Fanahy Masina no manome an'io, na io asa ataontsika io. Na io asa ataontsika io raha tsy ny Tompo Fanahy Masina manome fahalalana anatinao ao dia tsy hainao na ny mandamina an'io. Na miteny ianao miteny amin'ny olona tsy hainao miteny aminy satria nahoana tsy manana fahalalana ianao. Raha entinao amin'ny fahalalanao ihany dia tsy hisy zavatra vitanao, tsy hisy zavatra fantatrinao, tsy hisy zavatra voarainao ao. Fa rehefa ianao izany no entinao amin'ny fahalalana avy amin'Andriamanitra dia mora andaminanao ny zavatra rehetra. Amen. Izay mahatonga ny olona sasany mikorontana lava izy satria tsy hainy mandamina ny programany, tsy hainy mandamina, tsy mangataka fahalalana izy avy amin'Andriamanitra hoe ataoko ahoana Jesosy handamina, ohatra hoe rehefa manan-janaka ianao mety hoe telo, efatra, dimy, ahoana fikarakaranao sady ao ny tokantranonao, sady ao ny vadinao, sady ao ny ankizy, sady ao ny asa. Dia ahoana amin'izay izany ianao amin'izay fotoana izay? Alléluia. Fa io na asa ataonao io an, ny Fanahy Masina manome fahalalana anao hoe eto ity ny ataovy, izao ny ataovy, izao ny ataovy. Dia milamina automatique na ny zavatra ataonao an, tsy sarotra akory. Amen. Tonga dia ohatra hoe misy fahalalana zay tonga ao aminao hoe ity ny ataovy ity, iny le fahalalana avy amin'Andriamanitra. Amen. Na io na io asan'ny Tompo io, raha anao zany tsy manam-pahalalana, tsy hainao manao an'io, tsy hainao mitondra an'io, tsy hainao mizara an'io. Fa mangataha fahalalana avy amin'Andriamanitra. Fa omen'i Jesosy maimaim-poana zany. Dia amin'ny alalan'ny fahalalana izay azonao io ahaizanao miteny. Amen. Fa raha tsy manam-pahalalana ianao, tsy manana an'i Jesosy ianao, sarosarotra ny fiainanao. Sarosarotra mihitsy. Amen. Olona manana an'i Jesosy izany, kristiana feno Fanahy Masina, dia mahay mandamina ny fiainany, ny programan'ny fiainany, ny amin'izay rehetra ataony. Amen. Ny Tompo manome fahalalana azy. Ao anatin'izay ihany koa ohatra hoe raha mpianatra ianao, mpianatra anao dia tsy zavatra fantatrinao, ohatra ireny bado ireny ampianarana, atao zavatra rehetra amin'ny fianaranao tsisy fantatra. Ka raha tsy izy mivavaka mangataka amin'ny Tompo dia midina ao aminy ilay fahalalana, fahalalana dia mahatonga azy hoe ohatra hoe mi-passe classe na mi-passe examen. Ny fahalalana zany dia avy amin'Andriamanitra. Marobe no mitady an'io hoe fahalalana io an, ny savant, ny olona rehetra manam-pahalalana, mahay zavatra rehetra rehetra, nefa raha tsy manam-pahalalana dia zava-poana ny zavatra ataony. Zava-poana. Fa io fahalalana io zany, misy ny fahalalana avy amin'ny olombelona, misy ny fahalalana avy amin'ny olombelona moa zany ohatra hoe avy amin'ny fieritreretanao, amin'ny fisainanao, misy ny fahalalana avy amin'i satana, misy ihany koa ny fahalalana avy amin'Andriamanitra. Haleloia. Mangataha fahalalana avy amin'Andriamanitra manomboka izao. Mangataha ianao mba homen'i Jesosy fahalalana, fahendrena. Aza mandeha amin'ny fahaizanao. Aza mandeha amin'ny fahalalanao. Misy olona jerenao zay tena nohariko teo hoe olona hoe ohatra philosophie be izy, savant be izy. Fa avy aiza le fahalalana ao aminy? Misy le fahalalana avy amin'i satana zay teneniko teo. Amen. Mety manana hoe manao fanekena aminy izy dia le devoly manome fahalalana azy, manome intelligence. Mampianatra azy, mampianatra azy ny zava-dratsy. Amen. Ka mila zany tsika manana an'le fahalalana, fahalalana avy amin'Andriamanitra. Angataho ny fahalalana avy amin'Andriamanitra ahaizanao mandamina ny fiainanao, ahaizanao mandamina izay rehetra ataonao. Amen. Zava-poana ny fahalalantsika olombelona, zava-poana. Indraindray tsika mandeha amin'ny fahalalantsika sy ny herintsika. Fa raha tsy eo ny Fanahy Masina dia tsinontsinona ny hery, tsy herinao mihitsy hahavitanao an'ireo rehetra rehetra ireo. Haleloia. Mino aho fa azontsika ilay fahalalana. Azontsika ilay hoe fahalalana izany. Misy anankitelo ilay fahalalana, ny faha- na ny fahendrena, misy ny fahalalana avy amin'ny olombelona, misy ny fahalalana avy amin'i Satana, misy ny fahalalana avy amin'Andriamanitra. Ka maniria ilay fahalalana avy amin'Andriamanitra hameno anao. Io izany angataho hameno anao ilay fahalalana avy amin'ny Tompo. Omeo fahalalana Jesosy. Omeo fahalalana ahaizako mandamina ny asako, ahaizako mandamina ny programako, ahaizako handamina ny asanao. Fa omen'i Jesosy io. Tsy ampoizinao aho miova foana ny fiainanao. Na ianao no mieritreritra taiza nahaizako an'izany fahalalana izany. Fa ny Fanahy Masina manome an'io. Misy indraindray izao ohatra manao asan'ny Tompo dia gaga hoe aiza ary ahaizako an'izany zavatra rehetra izany. Iza ary manome fahalalana antsika? Iza? Ny Fanahy Masina. Amen. Aza mitady fahalalana amin'izao tontolo izao satria izay maha be dia be ny tanora simba amin'izao satria ilaina ilay izy, ilaina satria izay koa no zava-baovao ankehitriny fa kosa mila izany na dia ao anatin'izay ianao dia tsy miala amin'Andriamanitra. Fa mahavoa ny olombelona izany mora miala amin'Andriamanitra, indrindra tsika indrindra tsika zany Malagasy miankina amin'ny fahalalantsika, aza miankina amin'io fahalalanao io. Maro be zao ohatra tanora mahavita ohatra hoe mianatra izy, manana diplôme izy, noho inona? Noho ny fahalalany, noho ny intelligent ao anatiny. Haleloia. Fa rehefa misy fotoana izy ireo dia tena hoe jerenao misy fotoana tsy arakaraka ny ny fieritreretana zany zavatra atao satria fahalalana avy amin'izao tontolo izao ka. Haleloia. Ny fahalalana avy amin'izao tontolo izao dia mandeha mikatsaka hahazo diplaoma, hahazo ireny zavatra ireny, tena hoe lasa tena olona ambony be, ingénieur, savant sy ny sisa sy ny sisa. Ireny dia fahalalan'olombelona ihany koa. Amen. Marina fa Andriamanitra manome ihany koa intelligent, manome ihany koa intelligent ho antsika olombelona. Fa rehefa antsika nefa tsy miankina amin'ny Tompo dia esoriny, alainy. Fa io izany ny Tompo, ny Fanahy Masina manome an'io antsika. Omeny ilay fanomezam-pahasoavana dia ny fahalalana. Dia jerenao ireo olona amin'izay rehefa miteny dia hoe manam-pahalalana izany olona izany. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hijery ny fanahin'ny finoana. Inona le fanahin'ny finoana? Ny olona manao ahoana manana ny fanahin'ny finoana? Ny finoanao no mahavonjy anao. Tena zava-dehibe amintsika kristiana ny finoana. Ny finoana mino anao fa misy Andriamanitra, mino anao fa Jesosy mahay ny zavatra rehetra, mino anao fa Jesosy ah, tompon'izao rehetra izao izy, azy ny tany sy ny lanitra, Andriamanitra. Hiditra amin'izay tsika amin'ny finoana zany an. Ny finoana zany dia mila mahery ianao. Amin'ny finoana zany mila ianao zany, mila zany ianao manana an'io finoana io. Raha tsy manana ianao dia mila angatahanao satria ny finoana, io finoana io zany raha ny kristiana tsy manana finoana na ny olona anankiray tsy manana finoana dia izy le tahotra. Misy le tahotra, misy le tebiteby, misy le ahiahy. Dia manomboka amin'iny ianao zany nefa ianao olona manana finoana be. Dia noho izay fisalasalanao izay tsy zao dia hitanao misy zavatra miala ao anatinao. Satria ny fanahin'ny finoana dia ny Fanahy Masina mametraka an'izay ao anatintsika. Ary ireo zavatra notanisako ireo dia presque mila ananan'ny kristiana daholo ireo. Fa isika no tsy mikaroka ny fahendrena. ny fahalalana. Amen. Aoka izany hanana finoana ianao dia finoana matanjaka, finoana mahafindra tendrombohitra. Fa na dia kely toy ny inona ary ianao rehefa manam-pinoana dia tena miasa eo aminao Andriamanitra. Io finoana io raha vao tsy arahanao asa dia maty izy ny tenin'Andriamanitra. Ka io amin'izay izany tian'ny devoly ho ravana amintsika ny finoanao. Dia ampidiro ny tahotra, ampidiro ny ahiahy. Fa rehefa ianao tena manana ilay finoana ianao ka hain'ny Tompo atao ny zavatra rehetra. Ianao manana finoana mahery ianao, matanjaka ianao. Dia miaraka aminao Fanahy Masina miasa amin'izay fotoana izay. Amen. Satria mino anao fa na tsy hitanao maso ary Andriamanitra dia mahay ny zavatra rehetra Izy. Aleloia, finoana raisiko ohatra zao an, izay finoana izay. Ny finoana izay ao amin'ny asan'apôstôly, asan'apôstôly nanasitrana ny iza ty Petera sy Jaona angamba e, an'ny lehilahy tsara endrika. Amen. Ny fanahin'ny finoana tao anatin'izy ireo. Ireo izany dia tokony hananantsika kristiana ireo rehetrarehetra ireo. Ireo anaky firy izy teo re? Anankiefatra. Teny fahendrena, teny fahalalana, dia fanahy mahasoa, dia fanahin'ny finoana. Io zao mino aho fa ireo zany tena hoe tokony hoe ao anatintsika efa efa hoe ananantsika zany raha ohatra ka tena hoe kristiana marina. Fa manomboka amin'ny andininy faha faha Korintiana voalohany andininy faha Korintiana voalohany toko faha 12 andininy faha firy izy io manomboka amin'ny andininy Andininy fahasivy by, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana ho enti-manasitrana. Ino moa rahampitso indray jerentsika? Ny anankiray manao fahagagana. Aleo zany rahampitso indray jerentsika fa androany tsika mijery ny finoana sy ny fanahin'ny fahalalana. Dia eo amin'izay zany ilay finoana nananao jereo Petera sy Jaona noho ny finoana tao anatiny. Nefa Jesosy efa tsy teo. Rehefa tonga ny Fanahy Masina, tonga tao amin'ny chambre haute zareo nivory. Haleloia. Dia tonga tao anatin'izy ireo, nameno an'izy ireo ilay finoana. Ka nivavaka izy ireo any tsara endrika. Rehefa nivavaka izy ireo any tsara endrika, jereo ny miracle nataon'Andriamanitra e. Izay ataoko hoe manaraka le miracle. Rehefa antsika feno ny Fanahy Masina io, manana ny toetra rehetra voalaza teo aloha, dia manaraka ho azy io miracle io. Ivavahanao dia olona gaga ianao, na ianao ary ho gaga sitrana. Amen. Noho ny finoana ao anatinao. Matoky ianao izany finoana. Mino izany ianao fa ny Fanahy Masina ao anatinao. Mino ianao fa Jesosy ao anatinao. Amen. Vakio ny Jakoba toko voalohany. Io raha vao misalasala ianao ka misy tahotra ao anatinao ka na mivavaka aza ianao ka tsy matoky tsy mino ianao dia tsy mety tsy tsy hita ny voninahitr'Andriamanitra tsy miseho fa ny mampiseho ny voninahitr'Andriamanitra dia ao anatin'ny finoana ao anatin'ny finoana manana finoana ianao fa na dia tsisy hohanina ianao hain'Andriamanitra mampihinana anao. Raha ianao manam-pinoana na dia hoe tsy manana trano kialofana ary aza Jesosy aho fa andeha am-pinoana aho fa haiko anao hanome trano ahy, manome trano anao Jesosy. Haleloia. Izay ilay hoe finoana. Amen. Esory ny ahiahy, ny tebiteby, ny fitahotra, ny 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 problème inutile ambonin'izany Jesosy tsika. Ambonin'izany Andriamanitra tsika. Amen. Ohatra ianao zao efa kivy amin'ny ministera izay omanin'i Jesosy anao, kivy ianao misy asa omanin'ny Tompo anao, inona no tiako lazaina hoe misy ohatra hoe asan'Andriamanitra zany. ataonao, amen'ny Tompo anao, dia hitanao izany fa hoe tsy ho tanteraka mihitsy ity asanao niantsoan'Andriamanitra anà ity ohatra, na anatin'ny tena fahakiviana ianao. Fa raha ao anatinao ny finoana, non za tsy mi-abaisser zany aho, za tsy maintsy fantatro fa ny Andriamanitro dia lehibe fa tsy maintsy mitsangana io asan'Andriamanitra io, tsy maintsy hanokatra lalana Jesosy. Rehefa zany ao anatinao, manaraka anao ny finoana, manaraka anao le fahagagana. Aleloia. Ry havana, tena tsara be io finoana io. Ny olona manana finoana, finoana nandehanan'i Abrahama. Aleloia. Jereo nge nandehanan'i Abrahama, nandeha izy a. Andeha hanao fanatitra an'i Isaka. Nandeha am-pinoana izy. Matoa Andriamanitra miteny dia mahatsara anazy izany. Na dia ny zanany ary hovonoina. Lasa. Fa nahoana? Noho ny fahitan'ny Tompo ny finoany tao anatiny. Tsy nisalasala, tsy natahotra, tsisy tsisy pensée négatif. Les pensées négatifs mampiala ny finoana ao anatinao. Amen. Tokony hanana an'io ny kristiana rehetra. Finoana. Tsika tsy miankina amin'ny zavatra rehetra hitantsika maso io. Raha vao miankina amin'io tsika dia hein mandeha lasa hoe kristiana religion fa finoana ny andehanantsika amin'ny finoana. Indraindray mieritreritra ny olona hoe le fahitana hitanao anao matory teneno hoe non tsy io le tenenin'ny tenan'Andriamanitra fa le fahitana le zavatra hitanao le zavatra ara-nofo. Fa le fahitana hafa indray ny f'Andriamanitra miteny amin'ny alalan'ny fahitana. Amen. Nandeha Abrahama ny ran'Andriamanitra hoe mialà amin'ny ankohonanao ianao, mandehana fa misy toerana omaniko anao tany Kanana. Tsy fantatry ny Abrahama anie izany, tsy fantatry ny Abrahama hoe hanao ahoana ny eny an-dalana, tsy fantatry ny Abrahama hoe ahoana ny hahatongavako amin'izany toerana izany. Tsisy zavatra tsy ny Abrahama fa Abrahama nandeha amin'ny finoana. Tahaka izay koa Jakoba. Aleloia. Rehefa niteny aminy iza ty Rebeka, fa tsy diso aho vadin'i Isaka. Mandehana any amin'ny anadahiko ianao Labana, fa any ianao haka vady any. Tsy haka vady moa azafady fa nandositra an'i Esao. Nandeha Jakoba nefa tsy fantany hoe ahoana ny hiafarako any. Ahoana za? Jakoba départ zéro. Aleloia. Ohatr'izany miaraka amin'Andriamanitra, ohatran'ny zazakely tsika rehefa miaraka amin'i Jesosy. Aza mieritreritra hoe za ty tena fa ny ohatra ny fanananao no andehananao miaraka amin'i Jesosy. Tsy hiasa mihitsy ny Tompo, fa ny Tompo miasa amin'ny finoana izay anatinao ao. Aleloia. Miasa. Miasa. Oh, fahagagana ataon'ny Tompo an. Manao fahagagana i Jesosy. Manao fahagagana ny Tompo. Miracle ataon'i Jesosy amin'ny fiainanao izany an. Za aloha dia tena mandray. Mandray. Manetry tena eo anatrehan'ny Tompo aho, izay rehetra teneniny dia manaiky aho. Manetry tena mipetraka ambany dia ambany aho. Rehefa miteny Izy na dia tsy fantatro ary ny hiafarany iny dia manaiky aho. Ny tolona am-bavaka ny ataonao. Amen. Zany ny vehivavin'ny finoana sy lehilahin'ny finoana. Dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Petera nanangana vehivavy efa maty ao amin'ny asan'ny apôstôly Tabita. Nitsangana ilay vehivavy. Aleloia. Ny finoana ao anatinao io ampiasao. Ny kristiana rehetra tokony hanana an'io finoana io. Haleloia. Rehefa iainanao io tenin'Andriamanitra io, tsakotsakoinao io tenin'Andriamanitra io, raisinao io tenin'Andriamanitra io, izy ianao hoe Jesosy ity teninao ity manambara. Za zao niaina tamin'ny tokantrano maso an. Ary raisiko ny tenin'Andriamanitra hoe raha ny zanaka manafaka dia ho afaka tokoa nareo. Ny tsakotsakoiko no hohaniko. Jesosy zao ny teninao hoe raha ny zanaka manafaka dia ho afaka tokoa. Jesosy zao ny teninao raha ny zanaka manafaka dia ho afaka. Eny an-dalana, any am-piasana, na aiza na aiza. Iny foana ny teniko satria tao anatiko mafana be, mafana be te hiala. Amin'ilay tokantrano maso nefa tsy haiko hoe ahoana no ataoko. Tsy haiko, tsy fantatro hoe ahoana satria ilay olona niara-nipetraka tao amiko ahoana no ataoko Jesosy, inona no ataoko? Satria ianao izany raha mandeha amin'ny herinao, izay mila hitandremantsika. Eo ohatra hoe henonao ilay teny fa Jesosy efa te hanala anao hoe mila miala amin'ny olona io ianao. Ka eo ianao mandray décision tsy araka fitarihan'ny Fanahy Masina manimba zavatra be dia be. Aleloia! Fa miandrasa ny fotoanan'ny Tompo. Mandoalia dia miandrasa ny fotoanan'ny Tompo. Fa ho avy io satria ny amin'Andriamanitra tsy fotoanantsika olombelona. Ny indray andro amin'Andriamanitra arivo taona. Ka na dia niteny ary ny Tompo tsy eo no eo izany. Non. Aleloia! Fa manana ny fotoanany. Raha tsika rehetrarehetra io zao an, tany amin'ny tsy fahalalana. Jesosy niantso antsika efa hatramin'izay. Misy ary antsoin'ny Tompo fa fa herintaona mbola tsy miova. Ka io tsy azo forcena mihitsy. Fa ny Tompo manana, io le mila ahalalana hoe manana le fahalalana le teo. Mila manana fahalalana anao, mila manana fahendrena anao. Alléluia. Fa tsy mandeha fotsiny doara amin'izao. Raha ohatra zao, ohatra zao za tamin'ny zay lehilahy tao anatin'izay tokantrano maso zay, raha tsy hiteny anareo angamba un an na 6 mois na 7 mois teo za nitolona am-bavaka tamin'ny Tompo hanesorana anahy tamin'ilay lehilahy. Nefa Jesosy efa ela niantso anahy, efa afaka tamin'ny toaka amin'io. Efa afaka nafahan'i Jesosy tamin'ny toaka, dia mbola teo ilay fijangajangana. Tsy eo no eo zany fa raha vao eo no eo ianao, zavatra be dia be, jereo fotsiny io hazo io zao amboleo a, amboleo io hazo io. Io hazo io ve dia tonga dia miroborobo be dia tonga dia misy voany dia tonga, non! Mandeha tsikelikely sady tsy tara no tsy maika miaraka amin'ny Tompo. Alléluia. Fa tsy azonao tonga dia terena eo no eo, non. Alléluia. Misy ny zavatra eo no ho eo miasa ny Tompo. Misy ny zavatra misy fotoanany, manana ny fotoanany. Alléluia. Ne mélange pas les choses, aza afangaro. Misy zavatra miandry satria ny Tompo hiasa. Misy ohatra raisiko ohatra zao teo a, Petera nivavaka ho an'i Tabita eo no eo no tsy eo ny fahagagan'ny Tompo. Iny eo no eo. Olona malemy ivavahanao ka ao aminao ny finoana sy ny herin'ny Fanahy Masina, eo no eo mitsangana ilay olona malemy. Fa raha resaka situation amin'ny fiainan'olona, io tsy eo no eo. Tsy maintsy hiasa aloha ny Tompo. Efa henon'ny Tompo, ohatra zao zao tamin'ny araka hoe lehilahy tokantrano maso zany, efa nangetaheta be tato anatiko fa tsy haiko ahoana, inona no ataoko. Hitan'i Jesosy izay zavatra izay ao anatinao hetahetanao io. Hitan'i Jesosy ilay ianao te hiala. Fa inona no ataon'ny Tompo? Mandefa ny anjeliny izy eo eo, mety miasa izy hoe ahoana ny atao hanalana an'ity olona ity. Inona ny atao zany hahatonga ny felana ho tafahala ato. Efa hitan'i Jesosy ilay finoanao ao. Misy zavatra mila miandry. Alléluia. Jesosy manome intelligence antsika. Fa raha ohatra ka eo no eo ianao tonga dia hoe ah andeha hiala. Ohatra eo no eo zao hiala zany, dia ho aiza za? Départ zéro, ny trano ipetrahako, sy ny sisa sy ny sisa. Amen. Eo ianao tonga dia hoe satria Fanahy Masina tonga dia lasa, tsisy fahendrena, tsisy fahalalana, tonga dia lasa mandeha fotsiny amin'izao. Amen. Dia lasa problème be rehefa avy eo manimba zavatra be dia be. Fa miandry ianao ny fotoanan'ny Tompo sady mivavaka mitolona. Satria hiasa ny Tompo aloha ary mijery koa mila manana faharetana ny kristiana. Amen. Mila manana faharetana. Tonga dia pam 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 fa satria izaho zao. Non. Misy ihany koa combat mila misy combat eo no eo, misy combat ianao nentinao miadana. Ohatra ny an'i Josefa zao le vehivavy araka jangajanga aminy tonga dia nilefa izy. Misy ihany koa ny combat ady atrehinao mila intelligent. Alléluia. Mila intelligent. Fa tsy hoe miteny ny Tompo dia eo no eo ianao, non. Manimba zavatra raha ohatra zany zany. Ka le finoana zany dia araho asa. Ohatra zany za zany teo nieritreritra an'izay hoe teniko an'izay tokantrano masay dia i ato anatiko zany Jesosy vonona aho, vonona aho. Ahoana no ataoko? Ny Tompo amin'izay miditra an-tsehatra. Afaka 7 volana, 8 volana le lehilahy, izy irery ihany no niteny. Izy irery ihany no niteny hoe za aloha andeha, dia fantatro hoe zay le andron'ny Tompo analany anah amin'ity lehilahy ty. Haleloia. Mety raha ny fisainantsika olombelona mety hiteny zao hoe za miala aloha. Hay le lehilahy no nesorin'i Jesosy dia misokatra ho azy ny lalana nandehanako. Haleloia. Mila manana fahalalana, fahendrena miaraka amin'ny Tompo. Amen. Fa raha tsy izay sy manimba zavatra maro. Sois intelligent. Tu as la foi. Tu as la foi. Manana ny finoana ianao dia ento am-pahendrena, am-pahalalana, aleloia, satria miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy fantatsika fa na olona tsy mahalala an'i Jesosy ireo ny ampiasain'i Jesosy e. Izay ilay hoe miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra ho an'izay tia an'Andriamanitra. Na io olona mpangalatra io, mety hataon'i Jesosy fitaovana hamonjy anao. Na io mpamono olona io, na io mpijangajanga io, tsika tsy natao hankahala olona fa atao ho tia olona. Aleloia. Mihavana amin'ny olona rehetra fa tsy misy miray mipetsapetsa zany, fa tsy manana fo ratsy amin'iza n'iza. Aleloia. Hum. Tiava ny fahavalonao izy ny tenin'Andriamanitra. Ahoana ny ambadiky ny tiavavanao? Raha misy olona hanao ratsy anao, inona no tonga Jesosy niteny hoe raha misy olona hanefaka takelaka amin'ny takolaka ankavanana, omeo azy koa ny takolaka ankavia. Na izy hanome takolaka anao ankavia, omeo azy koa ny takolaka ankavanana. Amen. Inona ny dikan'io? Andresenao an'ny devoly, andresenao an'i Satana. Amen. Satria raha io olona io manao ratsy anao ka lasa ianao hivazavaza aminy, dia iza no resy amin'izay? Ianao. Andresenao an'io izy manao zavatra tsy mety anao, hatony izy, omeo zavatra tsara izy, omeo cadeau izy, izy ihany no tonga saina rehefa avy eo. Na mangina le fahavalonao amin'izay fotoana izay. Amen. Misy ny andresenao an'i Satana ao amin'ny fahanginana. Ao amin'ny fahanginana andresenao amin'i Satana, ao anatin'ny fahanginana. Alléluia. Izay nahatonga an'Andriamanitra niteny ny zanak'Israely hoe, Ianareo hangina fa izaho hiady adinareo. Alléluia. Amen. Tsy tara ny tsy maika antsika miaraka amin'i Jesosy. Tena fandresena lehibe io fahanginana io. Marina antsika manao le fahanginanao, manao combat spécial sy ny sisa hein. Fa misy olona any mety hiady anao, handefa flesy aminao, mety hanao hanisy fanafody aminao, fa noho ny vavaka ataonao sy ny fahanginanao, resy ho azy. Alléluia. Alléluia. Aza ilaozana mihodina eo izy izay mangataka aminao izy ny Tompo. Misy olona mangataka aminao satria ah, ianao mpijangajanga be ianao zao tsy hanome anao. Ah, mihodina ianao amin'izay fotoana izay. Amen. Misy zavatra ilanao fahendrena, fahalalana. Sois intelligent miaraka amin'ny Tompo. Fa be dia be ny zavatra lalovako niaraka amin'i Jesosy izany. Maro. Mila mitandrina, mila prudent, mila intelligent. Alléluia. Indrindra amin'izao vaninandro iainantsika izao, mila antsika intelligent tompoko. Mitandrina. Jereo Estera ange nanoloana ny fireneny. Horavana ny firenen'ny Jiosy. Jiosy dia Israely ankehitriny. Efa hatramin'izay io. Fa rehefa antsika mitolona am-bavaka, miditra an-tsehatra ny Tompo. Tsy fantatsika izay programme ny fihevitr'Andriamanitra tsy fihevitra antsika olombelona. Na io prophetie mivoaka etsy sy eroa hitantsika io. Mivoaka ohatra manome Tompo hoe zao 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 mitranga zao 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 fa ny dernier final ny rehetra rehetra dia Andriamanitra. Amen. Izy no mahalala hiafarany na ahoana na ahoana satria ny tempoly ankehitriny dia tsika. Samy mitodika any Israely izao ny firenena rehetra. Alléluia. Fa ny Tompo mahay manovana ny zavatra afaka ray segondra, ray minitra ny Tompo manova an'io. Manàna finoana. Tiako hatongavana finoana. Finoana. Ha. Mahafindra tondrombohitra ianao na manana io finoana io ry havana. Tena marina izany. Exemple omarina, omanina, eh, fanoharana omanina, omeny, omen'i Jesosy io fanoharana fa tena mahafindra tendrombohitra. Za aloha tiako le finoana io a. Tena tiako. Jerentsika tantaran'i Josefa tany an-davaka. Tany an-davaka izy natsipin'ireo rahalahiny. Navarotra andevo fa hofoanantsika mihitsy momba an'ity Josefa ity. Lasa Josefa fa ny finoana tao anatiny niaraka aminy foana. Aleloia. Hum. Tsara be io finoana io. Amen. Manàna finoana. Aza miankina amin'ny zavatra hita maso io. Izay le fahavalon'ny finoana reo. Hoy izy ianao hoe raha za tsy miasa dia tsy hisy hanina androany. Efa manohitra ny finoana anao amin'izay. Fa hoy ianao na tsy miasa aho dia mihinan-kanina. Hum. Haleloia. Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra tompoko. Estera rehefa ho tonga hoe horavana ny firenena. Estera tsy eo no eo tonga dia ndao moa fa tonga dia lasa hoe andeha ho any amin'ny mpanjaka. Fa tsy maintsy nandinika aloha inona no tokony atao. Inona ny atao sady nitondra am-bavaka 3 andro nandohalika aloha. Tady ny tavan'Andriamanitra, inona no atao Tompo ô? Andeha hiseho amin'ny mpanjaka aho fa miantoraka any amin'i Jesosy aloha. Tsy tonga dia lasa izy nitabataba nandeha, tonga dia lasa hoe eo no eo satria handringana ny fireneko Hamana satria izaho vadin'ny mpanjaka, tonga dia direction tonga dia lasa satria izaho manana Andriamanitra. Non. Manimba zavatra be dia be amin'izany. Aleloia. Fa nandohalika aloha Estera, nivavaka Estera, nivadika tamin'Andriamanitra. Haleloia, haleloia. Zay izy vao nandeha nankany amin'ny mpanjaka. Nefa izy vadin'ny mpanjaka. Hmm? Nefa izy vadin'ny mpanjaka. Vadintsika voalohany indrindra Jesosy. Haleloia. Aza miankina amin'ny hitanao maso. Raha niankina zao Estera amin'ny vadiny hoe satria vadiko ty, mahita an'izay zavatra hita maso, dia nandeha niankina tonga dia lasa niteny amin'ny mpanjaka, mety tsy hahazo valiny izy. Aleloia. Fa ao anatiny ianao mangina sady mivavaka, aleloia, Jesosy amin'izay maniraka an'izay miditra an-tsehatra hoe ahoana ny atao, inona ny atao. Hein, Jesosy nikasika ny mpanjaka, nitosehiny fon'ny mpanjaka. Dia ahoana atao handringanana an'ity Hamana ity? Nanao hazo izy dia izy ihany nahantona amin'ilay hazo. He? He, haleloia. Ny finoana nananao ento am-pahendrena. Haleloia. Fanomezam-pahasoavana tokony hananan'ny kristiana rehetra. Ny finoana, ny fahalalana, ny fahendrena. Io no tena tsara. Teny fahendrena, teny fahalalana, ny finoana, dia inona ilay fahefatra iny? Mahasoa, ny discernement. Oh, c'est vraiment, merci Saint Esprit. Tena mahafinaritra be ilay izy, io anankiefatra io. Tokony manana io daholo tsika. Avy eo amin'izay ilay manasitrana, fahagagana sy ny manaraka io. Amen. Tsara Jesosy. Tsara Jesosy. Amen. Manàna finoana. Mijoro vavolombelona satria fijoro vavolombelona mampahery ny hafa. Mampahery ny hafa. Tamin'izany hoe nisy fotoana za tsy niasa. Tonga rahavavy anankiray avy any miaraka amin'ny entany, tsy manana trano izy a, misy problème tany amin'ny patron. Alleluia. Za tamin'izay efa nivavaka tsy niditra fiangonana angamba raha tsy diso aho. Na sa mbola atao, tsy tadidiko. Aza mijery hoe tsy miray fiangonana amiko io, tsy miara-mivavaka amiko io, tsy izao io, dia tsy ilaiko. Non. Miara-miasa mahasoa mandeha am-pahendrena. Izy mivavaka ihany koa izy. Fa sa hafa koa ny tondran'ny Tompo. Tsy mitovy itondran'ny Tompo antsika tsirairay avy. Alleluia. Aza mélangena ny zavatra satria tsy fantatsika na ny momba antsika ary tsy fantatsika ny tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Alleluia. Mila manam-pahendrena. Mety tsy fantatrao ny antony nampijanonan'i Jesosy anao, dia mety hoe hamonjy an'io olona io. Miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra. Misy ny zavatra tena hoe prudent anao, tsy azonao atao mihitsy, tena manaka décision na tsy azoko atao mihitsy zao dia tsy azoko atao. Misy kosa ny zavatra andehananao am-pahendrena. Dia tamin'izay fotoana izay le rahavavy niditra zao nefa tsy miasa e, fa tsy maninona fa ze itondran'ny Tompo antsika ato. Dia nampandrosoana azy za tamin'izay, dia amin'ny fotoana nampandrosoako azy any, ampinoana nandraisako azy zany Jesosy na dia tsy manana asa, tsy manam-bola, ze hitanay eto dia samy iarahanay. Alléluia. Tamin'izay nijorako vavolombelona tamin'izay hoe le vehivavy anankiray nahita témoignage tany amin'ny YouTube izy dia nikasihan'ny Tompo izy tany a. Izy nandefa vola any France vazaha amin'io. Mbola tsy fantatro, efa nijorako vavolombelona teto zay. Izy nandefa vola des fois ny antoko ny fatrany sakafo, ny jiro. Fa izy nitratrarako anao avy eo tsy hitako intsony izy. Tsy fantatro na anjely na ohatr'izay. Ka izay le hoe finoanao ampiasao. Ny finoanao ampiasao. Alléluia. Fa matoy tonga io aloha, mety mila vonjy izy, mety tsy manana izy, mety sahirana izy. Indraindray tsika olombelona mandray négatif. Tonga dia mandray négatif, tsy mety. Ny kristiana tsy mandray négatif. Fa rehefa io tsy avy amin'ny Tompo, ny Tompo ihany manala an'io, midégager an'io. Indraindray fitsapana mandalo aminao, indraindray fizahan-toetra. Za dia fantatro satria misy fotoana zany rehefa manomboka mifandray amin'ny Tompo, mifandray amin'ny Tompo, rehefa mafana mafana misy fandraisana foana amin'ny Tompo, dia tsy maintsy hisy fizahan-toetra lalovako zay rehefa avy. Amen. Ianao efa mahalala ny fiainana miaraka amin'i Jesosy, fantatrao mila mety isan'andro ianao, hisy indray fizahan-toetra eto. Dia mitandrina anao eo. Alléluia. Fa tsy azonao ilefasana io. Tsy azonao ilefasana. Tsy maintsy lalovanao. Taloha zao milefa foana. Efa tonga fizahan-toetra, mihazakazaka milefa mitady toerana. Fa amin'izao non, tsy izay ty zavatra ty fa tsy maintsy atrehinao io. Alléluia. Ijeren'i Jesosy ny fonao, ijeren'i Jesosy ny toetranao. Ny ahitana ny toetrantsika dia le fiarahanao. Fiarahana amin'ny manodidina anao. Eo ijeren'i Jesosy ny toetranao. Ahoana ny ahalalanao an'io toetranao io raha tsy miaraka eo amin'ny olona ianao? Alléluia. Eo amin'izay zany ahalalana sady hitandremanao fehezan-toetranao, mandresy an'io ianao, mety misy lalana hafa koa tondran'ny Tompo anao. Indraindray ianao latsaka, indraindray ianao tratran'le le attaque. Amen. Satria tsika miaramila. Miaramilan'i Jesosy zany tsy matoritory, miaramilan'i Jesosy zany prudent foana, miaramila zany intelligent, miaramila zany manam-pahendrena. Jerentsika hoe hiady io, Israely hiady io, tsy maintsy manana carte sy ny sisa izy ireo mijery aiza ny andehanana, inona ny atao andresentsika azy, aiza ny alefa ny bala, tsy mitifitifitra foana, tsy mandehandeha foana. Tsika no miaramilan'i Jesosy. Alléluia. Ka mila zany an'izay hoe fahalalana, fahamatorana ara-panahy reo. Mihamatotra ianao rehefa feno an'ireo. Mihamatotra. Ny tiako hatongavana. Dia le finoana. Tsara be io finoana io. Fa tamin'izany na tsy niasa zay, nisy namelona anay. Za tena hoe za tsy mirehareha fa na aiza na aiza misy ahy na tsisy hanina eo, je sais mon Dieu que je sers. Je sais. Alléluia. Na ho eny an-dalambe ary, fantatro ny Andriamanitra izay ivavahako. Fa Andriamanitry ny kamboty, ny mpiahy, mpitondra tena. Amen. Na tsisy hanina ary ao, matoky an'Andriamanitra io fa afaka maniraka na ny anjeliny ary izy mampihinana ahy. Raha ianao manana finoana io, izay finoanao izay, na hatramin'ny fahafatesana hein, tena hoe minoa 100% ianao ry havana fa resinao na io satana io. Hein, resinao. Mitaha ny olona be dia be hoe ataovy ny activité aty, ary à gauche à droite sy ny sisa. Dia amin'izay ianao izany miankina amin'ireny. Afaka ataontsika ilay izy. Afaka ataontsika fa mila ihany koa mitandrina izany. Amen. Sao dia azon'ny fakam-panahy amin'ilay vola. Alléluia. Fa za tsy raha ohatra ka resaka zay dia matoky an'i Jesosy aho. Tsy ny hanina ihany no iveloman'olona fa ny teny rehetra aloaky ny vavan'Andriamanitra. Tsy ny hanina ihany. Aleloia. Ary raha ianao mandeha amin'izany finoana izany, hitan'i Jesosy ianao fa tsy miankina amin'ireo zavatra rehetra hitanao na vola na inona io. Manaraka ho azy ilay finoana fahagagana amin'ny fiainanao. Ha! Aleloia. Misy efa tsy misy ianao mbola manome manome dia mahagaga anao misy manome indray anao rehefa avy eo. Miracle miaraka amin'i Jesosy, fahagagana miaraka amin'i Jesosy. Aleloia. Ampiasao ny finoanao satria manana an'io tsika rehetra rehetra, ny kristiana rehetra manana finoana. Fa itsika no tsy dia hiasa. Araho asa ilay finoana. Tsy hoe ianao manana vao izay hoe manana finoana. Non, tsy miankina amin'ny fanananao ny finoana. Tsy miankina amin'ny rehetrarehetra anananao io ny finoana. Ny finoana na tsy manana ianao na tsisy ianao, miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Dia mifampi raha jerentsika ilay izy an, dia mifampiankina ihany, mifampiankina ihany ilay teny fahalalana sy ilay finoana teo. Tsara ny Tompo. Ny olona manam-pahalalana, izany hoe intelligent izany, dia hainao mitondra an'io finoanao io. Amen. Haleloia. Manàna finoana antsika ry havana fa Jesosy dia niteny ao amin'ny Lioka toko faha-18, Raha tonga ho izy ny Zanak'olona dia tsy iza fa Jesosy. Moa ve hahita finoana ety ambony tany izy? Amen. Io no test farany miandry antsika. Satria amin'ny farany hihamafy ny zavatra rehetra. Moa ve hahita finoana Jesosy tonga amin'izay fotoana izay? Mbola hisy ihany ve hijoro amin'izay fotoana izay? Ny finoana ao anatinao anie mba tsy ho faty. Ny finoana ao anatinao anie mba hijoro hatrany ianao. Aleloia. Manàna finoana. Ny kristiana manana finoana, tsy ahozongozon'ny devoly izany. Tsisy azon'ny devoly atao aminy. Hmm? Tsisy azon'ny devoly atao aminy raha ianao manam-pinoana. Ny finoana io no dia ny tenin'Andriamanitra. Ny finoanao fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra io. Oh, haleloia. Jésus, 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 Jésus. Donne-moi la foi. La foi. Augmente ta foi. Augmente ta foi Jésus-Christ et tu vas voir la gloire de Jésus. Tu vas voir la gloire de Jésus. Stéphane, Stéphane, nana fahendrena fahalalana. Il a la foi aussi. Il avait la foi aussi. Satria finoana nandehanana nanoloana an'ireo olona rehetra izay nanenjika azy, nanaratsy azy. Raha ianao tsy manana finoana, tsy sahy ianao mitsangana miteny eo anoloan'olona anankiray. Na zazakely ary mangovitra ianao tsy sahy miteny aminy. Satria tsy manana finoana. Haleloia. Finoana nitenenan'i Stefana, nanambara ny fahamarinan'ny Baiboly. Tamin'izany namonoana azy, satria nanana fahendrena fahalalana Stefana. Ny marina dia manafaka. Manafaka olona ny marina, fa tsarovy ianao mitory ny marina ihany koa dia tsy maintsy iharan'ny fanenjehana, miafara amin'ny fahafatesana aza. Aleloia. Kanefa kosa raha ao anatinao finoana an'i Jesosy, inona no mampatahotra anao? Inona no mampatahotra anao? Satria fantatrao rehefa ho faty ianao hihaona amin'i Jesosy, inona no mampatahotra anao? Alléluia. Daniela dia niteny hoe ny fahamarinako izy hitanao mpanjaka fa tsy nanao izay diso aho ary ny fahamarinako teo anatrehan'Andriamanitra ihany koa. Ah Jésus. Finoana nitsanganan'i Daniela nivavaka Niteny ireo mpiampanga azy fa vao mainka Daniela trois fois par jour no nandohalika nivavaka. Izany no tokony ataontsika kristiana. Tonga ny fanenjehana sy ny teny ratsy mahazo anao sy ny rehetrarehetra, mahazo ny firenentsika, firenena hafa tsy haiko, mandohalika antsika mivavaka. Vao mainka ny lohalika aforitra mivavaka. Amen. Matezitra ilay devoly ao anatin'izy ireo satria ampiasain'ny devoly ireo namany. Io fa mandohalika indray izy mivavaka. Tsy ho tian'olona izany tsika mivavaka. Satria ny marina ao anatintsika tsy zakan'olona. Tsy zakan'olona ilay marina ao anatinao. Zay mahatonga tsy haiko na ohabolana hoe inona le milaza hoe ahoana moa le tenenina hoe tsy ny marina rehetra io izy no lazaina. Tsy an'izay angamba le izy. Ny tiany tenenina amin'iny hoe itenenan'le marina ampahendrena fa ny marina doit le dire. Ny fahamarinana mila ambara. Haleloia. Mila ambara ny fahamarinana. Efa hainao manambara azy. Amen. Na io olona torianao io hahatsapa tena ka hibebaka. Amen. Ao anatin'ny finoana anefa ahavitanao an'izany. Fa raha tsy manana finoana ianao an, izay nolazaiko na zazakely ary tsy vitanao hiteny aminy, na io zananao tsy sahinao hiteny aminy. Amen. Manàna finoana antsika amin'izao vaninandro farany izao. Manàna finoana an'i Jesosy satria finoana tsy iza fa Jesosy mitoetra ao anatinao. Izay mahatonga anao tsy matahotra satria fahavalon'ny finoana ny tahotra. Fahavalon'ny finoana io. Ianao misalasala matahotra, ianao tsy sahy, dia maty ilay finoana ao anatinao. Manomboka izao mitsangàna manàna finoana, mahereza matanjaha, haleloia, mandehana amin'ny finoanao izao, mandehana amin'ny finoana, mandehana amin'ny finoana. Aza miankina amin'ny vola, aza miankina amin'izay rehetra. Averiko foana efa impiry miverimberina izany tenin'Andriamanitra izany. Fanomezam-pahasoavana io. Fa kristiana tsy manana finoana dia ho faty. Ho faty. Satria hihamafy ny zavatra hisy, hitantsika hihamafy. Ka raha hiankina ianao amin'ny vola, hiankina ianao amin'ny sakafo, hiankina ianao amin'ny vady, hiankina ianao amin'ny olombelona, dia mora ianao hihemotra hiverin-dalana, lasa hanao ny tsy fanao. Voaozona eo izay matoky olona. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra daholo izany rehetra. Aza miankina amin'ny fahitana hoy izy. Io zavatra hitanao maso io. Fa miankina amin'i Jesosy. Ny olona miankina amin'i Jesosy ah, tsika malala azy. Hainao miankina amin'i Jesosy amin'ny finoanao io ah. Dia havoavonjy anao. Izay ilay hoe ny finoanao no mahavonjy anao. Misy tsy azontsika izay teny izay hoe fa izay ny finoanao. Izany hoe tsy miankina amin'ireo rehetra rehetra ireo ianao fa noho ny finoanao an'i Jesosy hatramin'ny fahafatesana no havoavonjy anao. Tsy hoe mafana fo ianao satria misy vola be, satria miasa ianao, satria dia iny no mampafana fo anao manao asan'Andriamanitra sy ny sisa. Misy ohatr'izany. Marina fa ilaina vola ny asan'Andriamanitra. Tonga amin'izay ny test. Misy test amin'izay ho aiza amin'izay ianao raha ohatra ka tsy miankina amin'i Jesosy. Hamoy fo ianao dia hatramin'ny misy ary ny mamoy, misy ary hatramin'ny olona maniraka ny zanany handeha hijangajanga mba hahazoany hanina. Mampalahelo nefa kristiana. Nefa kristiana. Alléluia. Aiza ny finoantsika zany? Aiza ny finoantsika? Ny finoana anefa no mahavonjy anao. Finoana mahavonjy anao. Misy ny kristiana satria tsisy hohanina izy manao kolikoly mandeha manao kolikoly etsy sy eroa hampitombo ny varotrany, mandeha any ombiasa ahazoany eh, ahazoany vola amin'ny varotra ataony. Tsy finoana zany. Raha manana finoana anao andeha ombiasa. Haleloia. Misy ny tanora mandeha mitady fanafody any ombiasa ahazoany lehilahy na ahazoany vady, ahazoany mariazy, ahazoany vazaha. Tsy finoana zany. Tsy finoana. Mandehana amin'ny finoanao. Alléluia. Firifiry vehivavy ao amin'ny Baiboly nahazo vady. Tahaka an'izany koa ny zanaka. Rehefa tsy mahazo zanaka andeha hamonjy ombiasa. Jesosy mahay ny zavatra rehetra. Hain'i Jesosy atao? Non. Za indraindray tomany malahelo le olona ohatra hoe mitantara ny problème-ny. Malahelo mitomany. Satria indraindray tsy azon'olona le tenin'Andriamanitra. Indraindray le olona, za zany tsy manome tsiny fa hitako hoe tsapako hoe Fanahy Masina malahelo. Malahelo satria indraindray tsy na ny handray le tenin'Andriamanitra sarotra be amin'ilay olona. Dia tsy hitanao hoe inona ny atao aminy. Hivavaka, mivavaka ho anazy fa ianao mihitsy no mila mivavaka ho an'ny tenanao. Zay le izy, ianao no mila miady varotra ny tenanao eo amin'i Jesosy. Dia tsy mahazo kivy. Zay le tonga hoe fahavalon'ny finoana raha anao kivy. Hainao manomboka mihakivy ianao, dia iza faly amin'izay fotoana izay? Satana. Firy taona tsy nahazo zanaka Abrahama fa aman-taona fa firy taona? Fizahan-toetra. Efa 90 taona angamba i Saraha vao teraka. Alléluia. Tsy eo no eo mihitsy. Zahaina toetra anao olona maharitra ve ianao amin'i Jesosy? Izay ilay hoe izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Maharitra maharary, maharitra mangirifiry, maharitra fijaliana anaovanao, maharitra tsy fisiana, maharitra amin'ny rehetrarehetra. Faharetana. Kristiana mila manana faharetana. Tsy maimaika. Alléluia. Ary io faharetanao io, finoanao io, dia jeren'i Jesosy ny toetranao anatin'io. Satria zavatra maro lalovanao. Jeren'i Jesosy ny toetranao. Ianao miaritra io ve? Ianao mivavaka mangataka io. Ianao miaritra io. Moa ve ny karakteranao manao ahoana ny toetranao? Amin'izay no andresenao jeren'i Jesosy. Misy tsy fijorombelona nefa ireo zavatra rehetra alefako rehetra rehetra ireo mampitombo ny finoantsika, mampijoro antsika. Nisy fotoana nalefako fijorombelona teto le pastera Aston ny amin'ny fizahan-toetra lovan'ny kristiana le les 27 départements au ciel. Io fizahan-toetra lovan'ny kristiana izay vao tonga any an-danitra. Alléluia. Tsy maintsy obligatoire mandalo an'ireo tsika. Dia le fangatahana vavaka ataontsika ireny requête. Requête alefa any amin'i Jesosy, requête, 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 requête. Dia Seigneur Jesosy mandinika an'ireny vavaka ireny hoe ity vavaky ny anona. Dia zahaina toetra aloha anao. Mitondra ny anjely ny vavaka anao, zahaina toetra aloha, inona ny angatahany reto, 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 reto. Ok, voarain'i Jesosy le teny fangatahanao, miandry fotoana amin'izay, alefa ny test. Izay ny tadidintsika angamba le vehivavy nangataka voiture. Jesosy anie manankarena e. Fa tsy ireo ny aloha. Tsy ireo fa manimba antsika raha ireo ny aloha. Toetra aloha mila miova, fiainana aloha mila miova, manaraka amin'izay ny zavatra rehetra. Alléluia. Tôbily azonao, avy eo tôbily simba, avy eo tôbily anaovanao la vie sy ny sisa. Dia ahoana ny fiainana ara-panahinao amin'izay fotoana izay? Amen. Ce n'est pas ça le plus important. Le plus important, c'est ton âme. Ny fanahinao aloha. Ary tsy hanome ny zavatra tsy mety aminao, tsy mahasoa anao mihitsy Jesosy. Fa izay mety aminao ihany. Ka na hangataka firy taona firy taona eo rehefa tsy mety aminao, tsy mety aminao, tsy mety aminao. Tsy hoe mivavaka be fotsiny amin'izao tsika fa il faut étudier tous les choses. Mila ianao mi-étudier ny manodidina anao, ny toetranao, hein? Reo rehetrarehetra reo. Reo no miankina hidirantsika any lanitra. Tsy ny miracle mihitsy, tsy ny fahagagana mihitsy. Hazavaiko tsara manko le hoe le fanomezam-pahasoavana io satria marobe maimaika te hahazo an'io. Fa miankina amin'ny toetranao ny hahazoanao an'io. Amen. Ary io tsy azoazo fotsiny amin'izao fa sacrifice, sacrifice. La vie chrétienne, sacrifice. Heverintsika tsy nanao sacrifice ireo mpianatra ireo, ireo mpaminanin'Andriamanitra rehetra rehetra ireo. Elia jereo fotsiny, firy ny olona nanenjika anazy. Heveriny moramora fotsiny ny place maha mpaminany. C'est pas facile ça. Tu n'as plus la vie. Elle a plus la vie. Alléluia. Amen, amen, amen. Zay zany le finoana, manana finoana, manana finoana, haleloia, manana finoana ianao. Hain'ny Tompo atao ny zavatra rehetra. Fa rehefa kosa ianao tsy tsy Hitantsika nangataka le vehivavy, nangataka tôbila fa noho ny toetrany, raté izy le tôbila zay nangatahany voiture. Caractère change d'abord le caractère, change le caractère. Ny anjely nitesta. Misy anjely mitesta. Amen. Miditra ilay anjely amin'ny alalan'ilay olona, olona fantatrinao, mi-incarner ao izy. Dia izy tonga aminao mangataka. Nefa ny non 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 za tsisy vola nefa misy vola ao aminao. Test voalohany lainga. Test faharoa manao tsinontsinona ny tsy manana. Ianao ary tsy mijery ny sahirana eo aminao, ny tsy manana eo aminao hein. Dia ianao mangataka tôbily any amin'i Jesosy. Tsy ho azonao mihitsy. Amen. Sazo no le caractère. Mila miova ny caractère-ntsika, ny toetrantsika. Afaka miova mihitsy, afaka miova amin'ny toetrantsika tsika. Afaka amboarina, afaka mitandrina ianao amin'io. Samy manana ny toetratoetrantsika tsika, afaka mitandrina. Mitandrina ianao ny tenanao, dia mitandrina koa ianao ny hafa. Tsy tonga dia pam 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 fa tandremo ihany koa ianao sao dia ianao ihany koa manimba ny hafa. Alléluia. C'est pas facile. C'est pas facile la vie chrétienne. C'est pas facile rien du tout. Izay mahagaga anah ny olona kristiana falifaly mitsinjatsinjaka sy ny sisa fotsiny hoe nefa eh milamina, fiadanana, non. Fiadanana io ao anatinao fa tsy fiadanan'izao tontolo izao. Misy namako anankiray misy manana olana izy an, nisy olana, zao moa tsy hiteny le olana eto fa nisy olana izy. Amen. Dia ianao aho mila mivavaka foana mifanatrehan'ny Tompo, mitady ny tavan'Andriamanitra, mivavaha sy ny sisa. Dia mila mangataka amin'ny Tompo hanovany anao, hanamboarany ny fiainanao. Dia mila mitandrina, mampianatra azy zany ohatr'izay. Satria io ady rehetra atrehintsika io an, dia misy antony ao. Io zavatra lalovanao io misy antony ao, misy zavatra tian'i Jesosy amboarina ao. Amen. Misy zavatra tian'i Jesosy hahatongava saina. Raha antsika kristiana tsy maintsy zay. Misy antony ao matoa se passe quelque chose. Dia inona ny ataonao? Mivavaka. Fa ry izy, zatra ny vavaka alahady ihany vao hanokatra baiboly, avy any am-piangonana vao mahay ny tenin'Andriamanitra. Comment votre vie va changer? Eh, c'est le temps va parler la vérité. Fomba manao ahoana zany hampiova ny fiainanao? Ianao lahady ihany vao hivavaka, lahady ihany vao hanokatra baiboly. Tsy Andriamanitry ny alahady ihany ny Andriamanitra antsika. Alahady ianao vao hivavaka, vao handohalika, vao hidera an'i Jesosy. Toute la journée tu fais comme tu veux, comme dans le monde. Ohatran'ny olon'izao tontolo izao ianao mandritra ny 7 jours, 6 jours. 7 jours ianao adorer le Jésus. Ah non. Ça passe pas comme ça. Eh amin'izay manararaotra ny devoly miditra ao daholo amin'izay ny problème. Ampidiriny ao amin'izay mikorotana amin'izay ny tokantrano, mikorotana amin'izay tsy tana satria nahoana tsy ao Jesosy. Tsy ao. Amen. Voalohany indrindra misy ny olana tsy any amin'ny olona aloha ny vahaolana. C'est toi qui dois changer tout l'atmosphère dans ta maison entre prier. Dans ta maison, prier, prier. Handroaka ny devoly aho sady mivavaka ao an-tranonao dia Jesosy mitratsehatra manova ny rehetrarehetra amin'izay. Ary io tsy vitan'ny eo no eo. Hoe androany nanao dia vita. Tsika olombelona manko izay. Fa isan'andro, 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 isan'andro. Dia rehefa avy eo, mahazo valim-bavaka anao. Tsy azonao koa valim-bavaka dia mijanona ianao, bye bye amin'izay Jesosy. Non. Ce n'est pas que tu cherches Jésus pour l'argent, tu cherches Jésus pour donner les, hein, pour répondre à ton problème, c'est fini et bye bye Jésus. Non, c'est pas comme ça. Tu dois le servir jour et nuit. Hein? Nataontsika hanompo fa tsy hotompoina. Natao hanompo anao. Tsy maintsy manompo an'i Jesosy isan'andro isan'andro ianao mba hampiova ny fiainanao. Haleloia. Zany daholo zany mila fantatsika. Ny fanomezam-pahasoavana io be dia be raha tsy tonga dia hoe ah angataka fanomezam-pahasoavana zao dia tonga ny fanomezam-pahasoavana, angataka fanomezam-pahasoavana, angataka fanomezam-pahasoavana, miracle, fahagagana, fanasitrana dia tonga aty fa tonga amin'izay fotoana izay esprit de python entre anatinao ao, fanahy sandoka raha tsy mitandrina. Premièrement, les changements. Les changements, fizahan-toetra. Mangataka anao te hahazo an'io na io afon'ny Fanahy Masina io. Mangataka anao te hahazo an'io. Io afon'ny Fanahy Masina io tonga amintsika manala ny aretina, manala ny retraretra. Fa hampipetraka an'ilay afon'ny Fanahy Masina ao anatinao, io ilay herin'ny afo, ilay hosotra. Hampipetraka an'io ao aminao an, sacrifice. Sacrifice jour et nuit. Jour et nuit, vao misokatra masonao fa combattre ianao zay. Combat ara-panahy. Parce que diable n'est pas content que tu vas entrer au ciel. Il n'est pas content que tu vas aller au ciel. Lui, il ne peut plus entrer là-bas. C'est ça que je disais hier. Je l'ai parlé tout hier. Quand tu es ici, tu as entendu que tu n'as pas dit à Jésus que je n'entends pas, je n'ai pas entendu tout ça. Tu as entendu tout. Il y aura des jugements, tu as entendu tout. Amen. Izy tsy afaka mibebaka intsony. Il peut plus devant l'Éternel pour demander le pardon, il ne peut plus. Parce qu'il a rébellé contre Dieu. Il ne peut plus, même il va repentir devant Dieu, et il ne peut plus, Dieu n'accepte plus. Il reste l'éternité en enfer. À cause de ça, il cherche tout pour que tu n'entres pas au ciel. Amizay tsika mitandrina amizay. Ataony tout moyen tsy hidirantsika ny lanitra. Miditra hatrany amin'ny pitina zavatra kely ary hidirany raha vao tsy mitandrina antsika. Il est rusé, rusé, rusé. Ka ny halalantsika amin'izay nefa, araka ny tenin'Andriamanitra Korintiana voalohany toko faha-12, manambara izy fa raha tsy ao aminao ny Fanahy Masina, tsy ho fantatrao mihitsy ny zavatra rehetra. Raha tsy ao izany ny Fanahy Masina ao anatintsika, tsy ho fantatsika na petite chose ohatran'io halavo antsika. Fa rehefa ao anatinao Fanahy Masina, non, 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 Fanahy Masina tonga dia mibitsika, atandremo. Alléluia. Tena tsara ny relation miaraka amin'ny Fanahy Masina, Saint Esprit. Oh, marina fa tsy mora combat atrehinao an. Rehefa mahazo an'io koa anao aza mifalifaly fotsiny fa ny ady atrehinao oh. Uff. Ady, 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 ady. Ady. Aza maimaika fotsiny hoe mila fanomezam-pahasoavana aho. Fa raha mila an'io ianao tsy maintsy testen'i Jesosy, tsy omemeny fotsiny ny Fanahy Masina, tsy maintsy testena ary tsy maintsy manaraka anao manaiky. Tsy maintsy manaiky ianao ny fanamboarana. Ahitsakitsany izay tsy izy rehetra ao anatinao, esoriny izay tsy izy rehetra ao anatinao, izay vao mipetraka ny Fanahy Masina. Aleloia. Heverintsika mora ohatra mitory eto amin'ny YouTube ohatra zao, ohatra manambara mitory marina marina, tsy mora io a. Tena tsy mora fa attaque, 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 ady, ady amin'ny devoly. Satria tsy tiany ambara ny marina. Na za mitory eto zany indraindray na nareo angamba marimarika an'izany fa na eo am-pivavahana aho mi-attaque izy ireo, eo am-pamakiana tenin'Andriamanitra aho mi-attaque. Amen. Fa ny herin'Andriamanitra lehibe mihoatra an'izy ireo. Lehibe ny herin'Andriamanitra antsika. Amen. Isaorantsika ny Tompo ny teniny a. Izay izany dia fanahin'ny finoana sy ny fanahin'ny fahalalana. Rahampitso mijery ny fanahy manasitrana sy fahagagana angamba izay. Ia. Fanahy manasitrana dia ny manao fahagagana. Amen. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao. Alléluia. Hifona aloha tsika, hifona amin'i Jesosy. Hifona amin'i Jesosy tsika. Satria mety ianao an tsy nandeha araka ny finoana, araka ny sitrapon'ny Tompo an. Mbola mandeha amin'ny fisalasalana. Ny ihany koa mandeha amin'ny fahalalan'izao tontolo izao fa tsy mandeha amin'ny fahalalana araka ny Fanahy Masina. Mbola tsy mahazaka fizahan-toetra. Amen. Izany rehetra izany hifonantsika amin'i Jesosy alohan'ny hiantsoantsika ny Fanahy Masina, hangatahantsika ny Fanahin'ny finoana sy ny Fanahin'ny sy ny Fanahin'ny teny fahalalana. Haleloia. Jesosy malala o manantona anao zay amizao fotoana zao mibebaka mifona eto anatrehanao mifona Jesosy eto anatrehanao aho Jesosy o amin'ny tsy fahatokiako anao amin'ny amin'ny fisalasalana ny amin'ny fimenomenomana ny amin'ny tsy fahatokiana anao Jesosy o ny amin'ny tahotra mifona Jesosy satria fahavalon'ny finoana zany hoy ianao mifona Tompo malala o ny amin'ny tsy fahalalana mandeha amin'ny heriko mandeha amin'ny fahaizako mandeha amin'ny fahalalako Vonahiko eto anatrehanao Jesosy ô, satria Ianao no Tompon'ny fahalalana fa tsy za Jesosy ô. Indraindray aho mandeha amin'ny heriko Jesosy ô, indraindray aho mandeha Jesosy amin'ny fahaizako Tompo ô, kanefa Ianao no mpanome fahalalana anay ka dia mibebaka Jesosy ô, mifona Dada malala ô. Amboaro ity feo izay, amboaro ity feo izay Jesosy ô, mamindrafo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô, mamelà ny helokay Jesosy ô, mamindrafo aminay Jesosy ô, mamindrafo aminay Jesosy ô, mifona Dada malala ô, mifona Jesosy malala ô, mifona eto anatrehanao Jesosy malala ô, mifona fa tsy mahazaka ady izay, tsy mahazaka marary izay, tsy manana faharetana izay, maimaika izay, mifona Jesosy ô, rehefa tonga ny olana, rehefa tonga ny ady, dia matahotra izay, mangovitra izahay, ka na ny finoanay ara Jesosy dia maty, ka mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, indrindra amin'izao fanandro sarotra izao Jesosy ô. Dia ny tena no nanananay finoana tsy jerena ny zava-misy etsy sy eroa, tsy hampingorohoro anay, ka mifona Jesosy ô, ampitomboy ny finoanay, ampitomboy ny finoanay Dada malala ô, esory ao anatinay ny tahotra rehetra Tompo malala ô, ka raiso ny fifonanay Jesosy ô, raiso ny fifonanay Tompo malala ô, raiso ny fifonanay Jesosy ô, raiso ny fifonanay Dada malala ô, ny requête entinay any aminao Jesosy malala ô, ny amin'ny fifonanay Jesosy ô, ka manomboka izao izay tsy hatahotra intsony, manomboka izao izay tsy hanana ahiahy intsony, manomboka izao izay tsy hanana fisalasalana intsony, manomboka izao izay tsy handeha hamery ny tenina tenanay intsony na ny fahaizanay na ny fahalalanay Jesosy ô, fa hiankina amin'ny fahalalana avy aminao, hiankina amin'ny fahalalana avy aminao Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen amen. Amen. Hangataka antsika amin'izao fotoana izao fanahin'ny fahalalana, ny fanahin'ny finoana. Angataho amin'i Jesosy amin'izao fotoana izao, ampitomboy ny finoanao. Ampitomboy, angataho Jesosy hitombo ny finoanao. Angataho Jesosy hanome fahalalana ho anao hiteny izany ho anao fa omen'i Jesosy antsika izany. Amen. Izay mangataka izy dia omena, izay mitady izy dia mahita. Ka isika dia hangataka antsika amin'izao fotoana izao mba ho fenoin'i Jesosy satria efa nibebaka anao teo. Ka nanaiky izany ianao, nibebaka nanaiky ianao, ho amboarin'i Jesosy ny fiainanao. Dia manomboka izao. Hisy ny fizahan-toetra. Matoa ianao mibebaka, mifona ka mangataka dia misy koa ny test lalovanao. Dia mba handresy ianao anatin'izany, mba hahazoanao ilay fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy anao. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy malala o, mbola indreto izay manantona Anao. Jesosy malala o, mangataka izay Jesosy o, mba ho fenoinao Jesosy o ilay Fanahy, ilay fanomezam-pahasoavana avy Aminao. Mangataka izay Jesosy o, teny fahalalana avy Aminao, fahalalana, fahalalana miteny, fahalalana miteny, fahalalana avy Aminao. Izay omenao anay Jesosy ô, mba tsy handeha izay miherin'ny tenanay, fa handeha amin'ny fahalalana avy Aminao. Fenoy izay Jesosy ô ny teny fahalalana ny molotray, fisainanay, fieritreretanay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina, ataovy mahay miteny izay. Miteny amin'ny fahalalana avy Aminao. Tsy fahalalana avy amin'izao tontolo izao fa avy Aminao. Tsy fahalalana avy amin'izao tontolo izao fa avy aminao. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy ny fahalalana avy aminao. Fenoy ny fahalalana avy aminao. Fenoy ny fahalalana avy aminao. Fenoy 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 izay Fanahy Masina. Fenoy fahalalana avy aminao. Fenoy fahalalana avy aminao. Fenoy fahalalana avy aminao izay Fanahy Masina. Aoka ny Fanahinao Masina hitombo ato anatiko Dada ô. Fanahinao Masina hitombo ato anatiko amin'ny fahalalana, amin'ny fahalalana. Fenoy, fenoy aho Jesosy ô. Fenoy aho Fanahy Masina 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 ô, fahalalana avy aminao. Fahalalana avy aminao. Fahalalana avy aminao. Jesosy, feno fahalalana izay. Feno izay Jesosy, tsy dia faizanay. Eo fahalalana ao Jesosy. Eo fahalalana avy aminao ao Jesosy. Fahalalana avy aminao Dada. Tsy dia miery ny tenako, tsy dia ny fahaizako. Jesosy ô zava-poana ny fahalalako. Zava-poana Jesosy raha tsy eo ny fanahinao. Taovay miteny Jesosy ô Marigotra makiri masigara masigara mama. Remplis-moi papa la sagesse, l'intelligence dans ma parole papa. Moi je suis une petite enfant, une petite fille Seigneur. Remplis-moi, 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 remplis-moi. Remplis-moi la parole de l'intelligence, papa. Remplis-moi la parole de l'intelligence, papa. Remplis-moi les paroles d'intelligence. Tout ce qui vient ici, papa, remplis-les. Remplis tes enfants, papa. Remplis, papa. Remplis tes enfants, papa. Remplis tes enfants, papa. Remplis, papa, la parole de l'intelligence. Parole de l'intelligence. Parole de l'intelligence. Parole de l'intelligence. Parole de l'intelligence, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous l'intelligence, remplis-nous l'intelligence, remplis-nous l'intelligence, l'intelligence qui ne vient pas du monde, l'intelligence qui vient de toi, papa, remplis-nous, papa, remplis-nous, papa, remplis-nous Saint-Esprit, Restikataba, Ekarabaskerababa, remplis-nous, papa, les paroles de l'intelligence, remplis-nous, papa, les paroles de l'intelligence, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, Keraba, Sekaraba, Ekaraba, Oraba, Sekaraba. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous. Remplis-nous les sagesse, intelligence. Remplis-nous ta parole. Ta parole, Papa, me change. Ta parole me change. Ta parole me change. Remplis-nous des paroles de l'intelligence. Les paroles de l'intelligence. Les paroles de l'intelligence. Les paroles de l'intelligence. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Angataka antsika ny fanahin'ny finoana. Angataho feno ianao. Angataho feno ianao. Ho feno finoana. Tsy hijery intsony io zavatra rehetra hitantsika ireo. Tsy miankina amin'ireo intsony isika kristiana. Mazava izany. Hisy mosary, ady, loza rehetra hitranga amin'ity tany ity. Tsy miankina amin'ireo intsony isika ireo zavatra ireo. Miankina amin'i Jesosy. Hazony mafy ny finoanao fa io no havoavonjy anao. Ampiharo manomboka izao ny finoana. Mandehana amin'ny finoanao fa ny finoanao no mahavonjy anao. Amen. Tsy ny teny tenin'Andriamanitra fa ny sakafo hohaninao no mahavonjy anao. Na ny fanananao no mahavonjy anao. Tsy niteny mihitsy izy ny ray aman-dreninao no voavonjy anao, na ny zanakao, na ny ray tam-po aminao, fa Jesosy irery ihany. Ny finoana, ny finoana. Angataho, mangataha dieny mbola misy ny fotoana. Angataho ny finoana hitombo ao anatinao. Demande la foi. La foi. Pour que Dieu remplit ta foi. Alléluia. Jesosy malala ô. Mangataka ny finoana avy aminao zay. Ho fenoinao Jesosy. Fenoy Jesosy o, finoana avy aminao. Ampitomboy ny finoako anao Jesosy o. Ampitomboy ny finoako anao Jesosy o. Ny finoako an'i Jesosy Kristy Tompo irery ihany no mahavovonjy ahy. Fenoy aho Jesosy o. Fenoy aho Dada malala o. Ianao no finoako, Ianao no ianteherako. Ampitomboy ny finoako Jesosy a. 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 Ampitomboy ny finoako Dada. Esory Jesosy a. Tebiteby, ny ahiahy, ny tahotra, fisalasalana. Ampitomboy ny finoako Dada ô. Ampitomboy ny finoako Jesosy ô. Ampitomboy ny finoako. Mba tsy hatahotra olona intsony, tsy hiankina amin'ny olona intsony, fa hiankina aminao Jesosy. Tomboy ny finoako anao Jesosy. Tombo foana ny finoako anao Jesosy malala mandra-piavinao Dada. Mandra-piavinao Jesosy ampitomboy ny finoako. Ampitomboy ny finoako Jesosy, ampitomboy. Ampitomboy, ampitomboy, ampitomboy ny finoako Anao Jesosy, ampitomboy ny finoako Anao. Tomboy ny finoako Anao Jesosy. Ampitomboy ny finoako Jesosy, ampitomboy ny finoako Jesosy, ampitomboy ny finoako Jesosy, ampitomboy ny finoako Anao Dada. Omeo ilay fanahin'ny finoana Jesosy. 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 Hitombo ato anatiko ny fanahin'ny finoana. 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 Tompoko Tomboy ny finoako anao Jesosy. Tomboy ny finoako anao Jesosy. Ampitomboy ny finoako anao Dada. Tomboy ny finoako Jesosy. Ampitomboy ny finoako Jesosy. Ampitomboy ny finoako Jesosy. Mangataha ianao ny finoana, angataho, angataho, angataho. Demande, demande la foi, demande la foi. Car l'Esprit de Dieu est là. Demande-le, tout ce qui demande, il va donner. Tout ce qui demande, il va donner. Parce que tu es tes enfants. Demande, demande, demande la foi. Demande, Seigneur Jésus. Augmente ma foi, Papa. Augmente ma foi, Papa. Augmente ma foi de la parole. Ma foi de toi. Augmente ma foi, Papa. Ampitomboy ny finoako ny teninao. Ny finoako ny fahalalana anao. Ampitomboy ny Fanahy Masina. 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 Ampitomboy ny Fanahy Masina ny finoako anao. Finoako anao Jesosy. Finoako anao Jesosy ampitomboy. Ampitomboy Jesosy ny finoako anao. Ampitomboy Jesosy ny finoako anao. Ampitomboy Jesosy ny finoako anao. Ampitomboy Jesosy. Ampitomboy Jesosy ny finoako anao. Ampitomboy Jesosy ny finoako anao. Alléluia. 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 Tombo ny finoako anao Jesosy. Tombo ny finoako anao Jesosy. Tombo ny finoako Jesosy. Alléluia. Alléluia. Fanahy Masina. Aotra Fanahy Masina. Jésus notre Jésus. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Nous t'élèvons plus haut. Jésus, Yes. À lui la majesté. À Jésus soit louange. Amen amen. Misaotra an'i Jesosy tsika misaotra ny Fanahy Masina amin'izay fangatahana ny Fanahy ny finoana sy ny teny fahalalana izay a. Mino aho fa feno ianao teo a. Haleloia. Ary afaka ataonao foana izay na any an-trano any. Afaka mivavaka foana ianao mangataka amin'ny Tompo. Haleloia. Hiditra amin'ny combat spirituel tsika. Handroaka ny devoly sy ny forongany rehetra, ny asan'ny fahavalo rehetra, ny asan'ny satana rehetra. Amen. Izay voalohany araka ny tenin'Andriamanitra teo misakana ny finoantsika. Misakana ny finoantsika tsy handroso izany rehetra izany dia asan'ny satana. Aleloia. Azafady fa nisy zavatra hitako teo fa tsy voateniko antsika nivavaka teo. Hadinoko izy teo fona Fanahy Masina. Nahita nahita hatratsika le salana Tsy tadidiko le izy teo. Misy salan'ny jiro hitako zany, hitantsika le place-na jiro kapoaka reny ohatr'ireny, ohatr'ireny zany le vatana de misy afo hitako an, de avy eo ohatran'ny misy tady mivoaka tsy haiko mankaiza le izy an, de azoko tian'ny Tompo ambara zany hoe le jiro ao anatintsika, de le Fanahy Masina ao anatintsika, tsika le vatan'ilay jiro, amen. Dia mitondra ihany koa ohatran'ny misy tady misintona avy ao amin'ilay tranona tranona jiro kapoaka iny zany. Sahalan'ny hoe misy ihany koa zany mety hoe mila an'iny ny afo. Tsy ho anao ihany zany iny satria ianao ilay vatan'ilay jiro a, dia ilay jiro ao anatinao iny ilay afon'ny Fanahy Masina, iny ilay solika. Dia ianao koa mizara any amin'ny hafa. Hitako zany misy tady mitondra miala ao anatin'ilay ilay ilay kapoaka jiro teo zany. Amen. Ka amin'izao fotoana izao zany tsika andeha tsika midroka ny asan'ny devoly sy ny firongany. Haleloia.